Vaovao tsara nosoratan'i Lioka. Toko voalohany. Agny Teofily hajaigny. Ologno maro afa nikôfoko nitagna an-tsôratra tantaran-draha vitan-Jagnahary tagnivontsika. Karaha lay hafazontsika nameno vavolombelogno nahita maso. Salakady zare lasteko afy ampagnambara koragnanjagnahary. Kezahako avy namôtopôtotro tsara be i raha jiaby zegny letry tamboalohany, sitrapônà hanôratra aminà araky ny filaharany. Ke mbô hanohy raha zegny eky ahaizanà fô mafy origny tatôboe raha nampianarigny anà. Fô Herôda mpanjakan'i Jodia, nisy ampisorogno araiky avy amy tarik'i Abia, Zakaria agnaragnanazy. I vadiny ndraiky Elizabety, mbola avy amy fehitry Arona foagna. Zare i samby olo marigny ty mason-Jagnahary, salakady nagnaraka lalàgna avake fitsipiky ny Tompo tsara be. Tsy nanan-janaka zare roa, fô viavy tsy niteraka Elizabeth, avake koa samby efa antitry zare roa nahatragnony. Ke indraiky andro igny, nagnano asa fisorôgnana ty mason-Jagnahary Zakaria, fô anjary nantoko anazy tamin'i. Izy vafidy araka ny kitsapaka fanonjare hiditra an-dragnomasin-Jagnahary hagnoremboko magnitry. Ologno jiaby ndraiky nivavaka ty velany tamin'izy nagnoremboko magnitry. Nisy iraka Zagnahary niboaka tamy Zakaria tankavanagna alitara fagnoroagnemboko magnitry. Nikoa-pôsa lakady natahotro Zakaria koa nahita azy. Ke hozy iraky Zagnahary taminazy. Azy matahotro anà Zakaria fao afo nitanoan-Jagnahary raha nangahonà. Elizabeth vadinà hiteraka zaza lalahy aminà ke agnaragnan'azy ataonà Jaona. Tegna ho ravoravo are, avakeo marobe koa hahity fifaliagna amy hitirahany. Fao ologno maventy imason-Jagnahary izy. Hifaty divaigny, avake toaky mahamamo izy. Ho feno fagnahin-Jagnahary le trea avy ambotry kinininy izy. Ke hampitodi-doha amin-Jagnahary ologno maro amin' Israely izy. Hiloho lalagna ny Tompo izy, amy fagnahy avake hery nanagnan'i Elia ampaminagnin-Jagnahary. Hampifankahazo am-po ny ray aman-dreny avake zanaka. Hagnerin-doha ny maditry ho ologno marigny feno fahindria, ke hagnoma gn'ologno vogno hirary fahatongavan'ny Tompo. Hozy Zakaria tamin'iraka Zagnahary. Fomba magnakôry atokisiko fô marigny ze, fô zahay aroa nahatragnony samby afantitry. Namaly iraky Zagnahary. Za Gabriel le mitsangagna atrehan-Jagnahary, nasaigny hivôlagna amina zaho hagnambara vaovao maharavoravo. Alaivo onogno fô valiny tsy fatokisagna raha nikoragniko zegny, tsy mentsy ho tanteraka ho moa na mpampiavian'ny raha zegny. Lany fagnahy ologno nandigny Zakaria fô nahadigny ela izy tan-dragnomasin-Jagnahary taka. Koa fa niboaka avy taka igny, tsy nahay nivôlagna tatô izy. Hain'ologno tamin'izegny fô niboahan-draha izy. Nagnano beko moa izy avy take. Izy koa tapitry anjara fanompoagna anazy, nody tan-dragno anazy izy. Tava faran'igny, bivôtriky tatô boe i Elizabeth vadiny, ke tsy niboaboaka tagnatin'ny dimy vôlagna ke hozy. Nanohy ny Tompo tamin'ahy tô mba hitsinjovany zava izy ho afaka amin'ny tondromason'olo magnodidy. Koa afo bivôtra ke nimbolagna Elizabeth, nasain-Jagnahary irikanazy Gabriely handeha Nazareta tanagnan'i Galilia, amy tovovavy araiky tsa mbola nandeha tamin'olo. Maria agnarignana azy. Izy efa nagnankigna an'i Josefa fehitr'i Davida angira. Koa niditry tan-dragnon'i Maria i irak'i Zagnahary i nivôla. Arahabaigny anà leh nitahin-Jagnahary, fô hiaraka aminà foagna ny Tompo. Tegna lany fagnahy Maria tamy raha nikoragniny zegny, ke nieritreritry dikan'ny fiarahabagna zegny. Hozy iraka Zagnahary taminazy. Azy matatro anà Maria, fô atonjara manokagna avy amin-Jagnahary anà. Ho bovôtraka anà ke hitera-dahy. Jesosy anognonagna agnaragnan'Azy. Ho ologno maventy Izy, salakada hantsovigny Zanak'i Zagnahary farany ambony. Ke Tompo Zagnahary hametraka Azy ho Mpanjaka handimby Davidy razamben'Azy. Hanjaka amin'ny vahoak'Israely izy, salakady tsisy fahataperan'ny fanjakagnan'azy. Hozy Maria tamin'ny iraka Zagnahary. Hagnakory eky hahatinteraky raha karahanjegny, fô zah tô tsary ndraiky nandeha tamin'olo. Hozy iraky Zagnahary avy take. Fagnahy Masy no tonga aminà, ke hirin-Jagnahary ambony hagnadindogno anà. Ke i Zaza Masigna hateraka anà i, hantsovigny Zana-Jagnahary. Elizabeth havanà koa, afo bivôtry ke nimbolagna amin'ny andro ake i, samba izy afa antitra nanonologno tsy hametry. Fô tsy tsy tinteraka koragna jiaby nanoan-Jagnahary. Hozy Maria avy take. Itoza zaho mpanompo vavin'ny Tompo, anoa tinteraka aminà koa i raha zegny, araka koragnanà. Nilahaosa niraky Zagnahary izy avy take. Tamin' andron'igny, nandeha neky Maria tamy faritry Bitanety araiky amy tanàgnan'i Jodia. Namantagny tan-dragnon'i Zakaria izy ka nagnano mbola tsara i Elizabeta. Koa naharegny mbola tsaran'i Maria igny Elizabeta, nihetsiky tamin-karavoagna zaza tambôtrak'anazy. Feno Fagnahy Masigny Elizabeta tamin'izegny, ke tafivolagna mafy. Sambatra ny viavy jiaby ana, sambatra karahanjegny koa zaza teraka ana. Mbô izôvy mô zaho ka vangian'ny renin'ny Tompo ana. Hitanà, zaho koa voaharegny mbola tsary nanonà igny, nihetsiky tamin-karavoagna zaza tambôtraka ana. Sambatra anà nino, fô hitahy ty rahigny raha nikoragnin-Jagnahary taminà. Hozy Maria. Fo anah mankalaza ny Tompo, fagnahy anah koa ravoravo amin-Jagnahary Mpagnavotro zaho. Fô izy efa nahita fanetrean-tegna nampiasa viavian'azy, hanono ologno jiaby sambatra eky zahay raha niany eh. Fô Zagnahary mahery nagnano raha matomboko taminah, masigny agnaragnan'azy. Ologno jiaby mankatô azy amin-drano fô, hetra mifehitra anazy jiaby. Nagnano asa maventy tamin'ny herin'ny tsandrian'azy izy. Le hampagnambonimbony tegna nanono ologno tsisy dikany. Le hampanjakazaka nalany tamin'ny sezim-boninahitrian'azy. Le hambany ndreky nameny sehitra ambony. Le ty hihinagna nivokisany haniny tsara. Fô le manan-kariagna ndreky navotsony megny. Izy nikarakara Israely mpanompo an'azy. Ke tsy ta hadigno neky mamboaky famindram-po anazy. Araka ilay efa nambarany tamin'i Abrahama razambentsika mboany taranak'anazy. Ke nidoko tokony telo vôlagna tamin'i Elizabeth Maria vao nody tandragno anazy. Koa fitônga andro itirahan'i Elizabeth, niteraka zazalalahy izy. Naharegny ry havany, avake ologno magnodidigny azy jiaby, fô nahazo fitahiagna maventy tamin-Jagnahary izy, ke niaraka niravoravo taminazy zare. Koa filasagna herignandro, tônga koa zare jiaby hamositry ny zaza. Kef saiky hanonjare mitovy amin'agnarigny Zakaria babany agnarigny zaza i. Tsy nikehy nininy ndraiky zegny, fô hozy avy take. Ehe, tsy zeny fô Jaona. Ke hozy zare. Nagnino ndraiky moa no nazegn'ny agnaragnanazy? Fianakaviagnanahy jiaby tsisy managna agnarana karahanjegny. Nagnano beko moa tamy babany zare. Koa nagnany amy leh tiany hanogny agnaragny zazy. Nangaha takela-pafagny Zakaria hanoratany azy. Ke nisoratany avy take tatô, Jaona agnaragnanazy. Ke lany fagnahy aby ologno jiaby. Samby arak'igny, nisokatra vavanazy salakady nihetsiky lelanazy ke afaka nivolagna izy. Salakady nankalaza Zagnahary. Nangorohoron-tahotro aby ologno jiaby tanà ndraiky taminazy. Ke niely eran-tanety jiaby ty Jodia tagny lazan'ny raha jiaby zegny. Le ologno naharegny raha zegny, lasa gn'eritreritry aby, ke nagnontany tegna. Mbô hanakôry loatra eky zazy i ake? Fô namen-Jagnahary hery izy. Feno Fagnahy Masigny Zakaria baban-jaza, ke hozy fagnazariagna anazy. Isaoragna Tompo Zagnaharin'Israely, Izy avy namangy salakady nagnavotry vahoakan'Azy. Izy nanangam-pagnavotry mahery ho nihintsika, avy tamy fehitry Davida mpanompo an'Azy. Araka le hafy nivolagniny tamin'ny alalan'ny mpaminanin-Jagnahary masigny, letry faharazabentsika taloha be tagny. Izy avy nampagnantegna hiaro atsika amin'ny fahavalo avake amin'ny olo jiaby tsy tia atsika. Izy mamindra fo tamin'ny razagna atsika, salakady mbola mahatsiaro fankiam-pihavanagna masina. Le hafy nagnanaovany fanty tamin'i Abrahama razagnatsika, hagnavotro atsika amin'ny fahavalontsika, mbô hagnambela atsika hanompo Azy tsy amin-taho, amin'ny fahamarinagna avake fahamasinagna imasoan'Azy, agnatin'ny andro jiaby iaignantsika. Ke anà zanako, hanogna mpaminanin-Jagnahary farany ambony, hagnamboatra laligny imboan'ny Tompo alohan'ny hahatongavany. Hatoronà ologno an'azy fô hahazo fagnavôtagna zare, avake ahezin-jare fô afaka heloko zare. Avy amin'ny Zagnaharintsika be fandiferagna, nagnameziny antsika hazavagna avy an-dangitry, karaha masôva miboaka, mbô hamirapiritra amy lehy mihitsiko agn'izigny, avake le hagnaty tandindom-pahafatesagna, ke hitarika antsika andeha amy lalim-piadanagna. Nitombo vatagna ny zaza salakadinahay natanjaka ara-pagnahy. Nijogno tan-kiaka tagny izy, mpampiboahany tamy fokon'olon'Isiraely. Toko faharoa. Tamin'izegny nisy didy naboakan'i Aogosto Kaisara, mpanjakabe tamin'ny fitondragna Romana. Nagnasahagna nanoratra agnaragn'olo jiaby nindesiny. Zegny fagnisampokon'ologno voalohany nanogny, tamin'ny andro i i Kyrenio nitondra ty Syria. Ke samby nandeha tan-tanagnan'azy aby zare jiaby mbô hisorata. Ke niala avy ty Nazareta, tanagnan'i Galialia, Josefa, handeha Jodia, tanagna favian'i Davida, managna agnaragna Betlehema, fô izy avy amy fetr'i Davida. Handeha hisaoritra agnaragna anton-dian'i Josefa zaren'i Maria viavy halaigny an-dragno lehy afo bivotraka. Tamin-jare ty Betlehema igny, tonga andro hitirahan'i Maria. Namedahy talagn'olo anazy izy, ke nifignosiny lamban-jaza avake nampandreny agnaty raha fihinanina omby ahitra, fô afo feno tragnom-bahiny. Tamy faritry zegny, nisy ampiambign'ondry anazy tavela tankiaka tagny, niambign'ondry tamin'ny aligny igny. Nisy iraka Zagnahary araiky niboaka tampoky tamin-jare. Voninahi-Jagnahary namirapiratry nagnodidigny zare, ke nangorohoron-tahotro zare. Nivôlagna iriky Zagnahary. Aza matahotro are, fô hagnambara vaovao tsara aminare za, ke fifaliagna maventy amin'ologno jiaby. Voho teraka niany an-tanagnan'i Davida ka mpagnavotro are, Tompo voahasin-Jagnahary zay. Karahanjegny raha ho hitinare akà, are hahita zaza mena voafogno lamban-jaza, salakady mandry agnaty raha fihinanan'aomby. Tampoka take, nisy iriky Zagnahary maroboe avy tan-dagnitra tonga niaraka tamin'ilay voalohany ke nankalaza Zagnahary. Voninahitry amin'ny fariny ambony agny ny Zagnahary, fiadanagna ndreky ny n'olo jiaby ambony tany amle hankasitrahiny. Izy koa nilahosan'ny iraky Zagnahary re niherigny tan-dagnitry zare, nikoragna mpiambign'ondry re. Handeha Betlehema tsika mba hizaha i raha nikoragnin'ny Tompo tamintsika zegny agny. Nandeha tagny nalaky zare ke nahita i Maria mohy Josefa avake le zaza voho teraka mandry agnaty raha fihinan'aomby ahitra. Kôfa nahita i zare, nagnely lazan-draha nikoragnin'iraka Zagnahary momba i zaza i. Lany fagnahy olo jiaby naharegny raha nitantarainy nampiambiny ondry re tamin-jare. Maria ndreky nalakonogny raha jiaby igny zegny ke nieritreritry zegny tam-po anazy. I ampiambigny ondry re ndreky niheregny tan-tsaha, nagname voninahitry salakady nankalaza Zagnahary fô Tinteraky raha nikoragniny tamin-jare. Mankasitraka anao zahay e, mankasitraka e, Ravoravo zahay ka misarika anao, ravoravo zahay ka misaotra anao, marigny e, ravoravo zahay ka misarika anao, ravoravo zahay ka misaotra anao. Mankasitraka anao Ababa Mankasitraka anao zahay e Mankasitraka e. Nivosirigna i zaza i ke Jesosy nanogny agnaragnanazy araka le agnaragna natoron'iraka Zagnahary talôhany hiforogno tamboatry kininigny. Tonga andro agnanovagny famagnoam-patin'i Maria araka lalàgnan'i Mosesy. Nindesin'i Josefa zaren'i Maria nakatry ty Jerosalema Jesosy hamegny ny Tompo araka leh vasoratra amy lalàgnan'ny Tompo fô tsy maintsy hamegny Zagnahary ny talagn'olo lalahy jiaby. Nitondra dimohogny aroa na zana-pizigny aroa hanogno sorogno araka lalàgnan'ny Tompo zare. Tamin'izegny, nisy lalahy araiky ty Jerosalema taka, Simeona agnaragnanazy. Izy io ologno marigny salaka tegna mpivavaka ke afy nandigny havian'ny ologno hagnavotro Israely. Afy feno Fagnahy Masigny izy. Nambaran'ny Fagnahy Masigny taminazy koa fô tsy ho foaty izy koa tsy afy mahita ny Tompo ho vahasin-Jagnahary. Nindesin'ny Fagnahy Masigny niditry tan-dragnomasignin-Jagnahary Simeona. Koa niditry taka ray aman-drenin'i Jesosy mbô hagnatanteraka fomba amy zaza i araka lalagna misy. Nivotrovotron'i Simeona i zaza i salakady nankalaza Zagnahary izy ke hozy. Tombo ô, avy le aminjay eky zaho ampiasanà, handeha am-pilaminagna araka le nikoragninà igny. Ô maso anà hafy nahity fagnavaotigna avy aminà, le hafy nomanà ty mason'ologno jiaby magneran-tany. Le fahazavagna mbo ahezan'ologno anà, amy firenegna jiaby, avake koa hagname voninahitry Israely olognonà. Lany fagnahy ray aman-drenin'i Jesosy naharegny raha nikoragnin'i Simeona amy zaza i. Ke nitso-drano zare Simeona salakady nivolagny tamy Maria ninin'i Jesosy. I zaza to vao homagna ho fandavoagna salakady ho fagnankohogna ny maro amy Israely. Izy koa nanondragnahary famantaragna hahatonga ologno hanohitry azy, ke hampibolegny raha am-pon'ologno maro. Fagnahinà ndraiky Maria mbola hitombo ho kiso. Nisy koa mpaminagnin-Jagnahary vavy araiky, Ana agnaragnanazy, zanaka vavin'i Fanoela, avy amin'ny karazan-draiky amin'i Asera. Antitra tatoboe izy ke af 84 taogno. Fito taogno fogna nitondrasany tragno tafaran'ny naha tovovavy azy, avy take naty vadiny ke tsy nanambady eky izy. Hita isan'andro tan-dragnomasignin-Jagnahary izy, talakady nanompo tam fifadian-kanigny avake nivavaka foagna izy na andro na aly. Tonga koa i Ana taminjegny, kay nagnano fisaoragny Zagnahary, salakady nagnazava mikasiky zaza i tamin'olo jiaby, afel nandesagny fagnavotan-Jagnahary i Jerosalema. Izy koa fa nahavita raha jiaby mikasiky lalagnan-Jagnahary ray aman-drenin'i Jesosy, niherigny ty Galilia zare telo mianaka. Handeha Nazareta tanàgnan-jare. Nitombo avake nahay natanjaka i zaza i salakady feno fahendreagna avake taminazy fogna fahasoavan-Jagnahary. Fa noho ny ray aman-drenin'i Jesosy mandeha i Jerosalema isan-taogno amin'ny fankalazagna Paka. Ke tamin'ny faha 12 taognon'i Jesosy, nandeha tagny koa zare araka fomba mahazatra zare. Koa vita ny fety, nody Josefa zare ny Maria, fô Jesosy ndreky mbola nidoko tagny, fô tsy azon-jare onogno aby. Savolegnin-jare niaraky tamy naman-jare fogna. Afo nandeha andro araiky mandikariva zare voho nizaha azy. Salakady nagnontany ny havany avake olo hain-jare jiaby. Izy koa tsy nahita azy zare, pody niherigny ty Jerosalema nizaha azy. Ko afaka telo andro, zahagna izy nantory tan-dragnomasignin-Jagnahary tagnivon'ny mpampianatra Jiosy taroa, nitandregny raha koragnin-jare salakady nagnontany zare. Jiriagna abôly tamy fahaizan'i Jesosy namaly am-pahendregna fagnontaniagna. Lany fagnahy ray aman-dreny anazy nahita azy. Ke hozy ninino taminazy. Magnino moa na zanako magnano raha mampiasa loha zehe magnani? Tsy hainà moa zehe ny babanà fa somaria ka ny zahanà? Ino moa antony zahanare zaho? Hozy Jesosy tamin-jare. Mbola tsy hainare moa zaho tsy maintsy andragnon'ny babako akato? Tsy hain-jare raha tian'i Jesosy hikoragnina amin-jare. Niaraka nody tamin-jare ty Nazareta Jesosy, salakady nankatò zare. Ininy ndraiky nikajy raha nikoragnin'i Jesosy zegny tamponazy. Nitombo vantagna avake fahindriagny Jesosy ke nankasitrahan-Jagnahary avake olo. Toko fahatelo. Tamin'ny fahadimy ambinifolo taogno nitondrasan'i Tiberio Kaisara, mbola i Pontio Pilato governeran'i Jodia, i Heroda nitondra ty Galilia, i Filipo rahalahiny nitondra ty Itoria avake Trakonitisy, i Lisania nitondra ty Abileny, avake i Aniasy zareny i Kaiafa talabenà mpisoro. Regny ny Jaona zanak'i Zakaria tankiaka tagny boka koragnan-Jagnahary. Ke nandeha amy tany jiaby ty moron'i Jordana izy nagnambara batisan'ny fitsôfagna ho fagnalagna heloko. Magnanovo batisa re, mariky fialanare amy raha tsy mahajary jiaby, bika avelon-Jagnahary heloko are. Araka le vasôratra amy bokin'Isaia mpaminagnin-Jagnahary. Zegny misy ologno magnano dalala ankiakagny, amboary lalagny Tompo, anovo mahitsy tany himboany. Lohasaha jiaby hitakôfa, avake tendrombohitro miharo tanety jiaby hazetry. Le miôlakôlaka hahitsy, avake koa le mitsatotsatoko jiaby haremigny. Ke ho hitan'olombelogno jiaby fagnavôtagna avy amin-Jagnahary. Ke hozy i Jaona tamin'ologno maro nirôhotro nagnatogno azy hanogno batisa. Are fehitry mantongoro, zo magnatoro hevitry are hilefa vigniron-Jagnahary afy mariny. Hamarigno amy fitondran-tegnanare fô afy nialanare tatoboe fagnahy tsy manjarinare. Aza mitsangy are fô managny Abrahama razambenare are. Ambarako are fô Zagnahary mahay mamorogno zanaka ho nihin'i Abrahama avy amin'ny vato rito. Afovoagno famaky itivian-kakazo. Le kakazo jiaby tsy mamoa tegna tsara hitapanke hatsipy agn'afo. Ke hozy ologno jiaby vory take nagnontany i Jaona. Ino zegny tokony hanonay? Namaly i Jaona. Le managna akanjo aroa, amea araiky le tsy mana. Le manan-kanigny, magnanaova karahan-jegny koa. Avy koa mpitakaritra mbô hanogno batisa, ke hoza re? Ah ramose ô, ino zegny hanonay? Hozy tamin-jare avy take. Aza mitaky mihoatry le niferigny halainare. Nisy koa maramila nagnontany azy. Zahay ke, mbô ino ndraiky raha tokony hanonay? Hozy koa tamin-jare. Aza mandrava fanagnan'olo, aza magnody raha tsy nanon'olo, fô anovy mahafapo are karaha aminare. Koa samy mbola nandigny ny olo, ke samby nieritreritry tampôn'azy, i Jaona tatô moa vahasin-Jagnahary seh tsy izy. Namaly i Jaona ke nivôlagny tamin-jare jiaby. Za magnano batisa re amin'ny rano, fa ho avy ndraiky le maherihery anah sa mba zah tsy tokony hamaha fehin-kiraro anazy aby. Izy hagnano batisa re amy Fagnahy Masigna avake afo. Antagnanazy raha fanakitsakiam-bary hagnavahagna ny vary amy milolo, avake vary jiaby ampidirigny an-tohiny, fa ny angafony avake milolo hiroagna amin'afo tsety maty. Fagnanaragna isan-karazany koa nagnambaran'i Jaona vaovao tsara tamin'olo. Avy tamin'i Heroda Mpanjaka, nalaky i Herodiasy vadin-drahalahiny. Avake tamin-draha tsy manjary jiaby nanony nahatonga i Jaona nagnanatra azy. Mbola nanosiko heloko koa i Heroda ke nampiditry Jaona tangadra. Izy koa nanogno batisa aby ologno jiaby, mbô nanogno batisa koa Jesosy. Nivavaka izy avy take ke nisokatra ny lagnitry. Ke nisy Fagnahy Masigny nirôrogno tamy Jesosy karaha pizigny. Nisy raha nivôlagna avy tan-dagnitry. Anà ilay zanako tiako, zanak'ady ankasitrahiky. Tokony 30 taogno take Jesosy nagnampôgno asanazy. Ke sambaran'ologno fô zanak'i Josefa leh zanak'i Hely. I Hely zanak'i Matata, i Matata zanak'i Levy, i Levy zanak'i Melky, i Melky zanak'i Jane, i Jane zanak'i Josefa, i Josefa zanak'i Matitia, i Matitia zanak'i Amosa, i Amosa zanak'i Nahoma, i Nahoma zanak'i Nage, i Nage zanak'i Mata, i Mata zanak'i Matatia, i Matatia zanak'i Semey, i Semey zanak'i Joseka, i Joseka zanak'i Joda, i Joda zanak'i Johanana, i Johanana zanak'i Resa, i Resa zanak'i Zorobabela, i Zorobabela zanak'i Sealtiela, i Sealtiela zanak'i Nery, i Nery zanak'i Melky, i Melky zanak'i Ady, i Ady zanak'i Kosama, i Kosama zanak'i Elmadama, i Elmadama zanak'i Era, i Era zanak'i Jesoa, i Jesoa zanak'i Eliezera, i Eliezera zanak'i Joreima, i Joreima zanak'i Matata, i Matata zanak'i Levy, i Levy zanak'i Simeona, i Simeona zanak'i Joda, i Joda zanak'i Josefa, i Josefa zanak'i Jonama, i Jonama zanak'i Eliakima, i Eliakima zanak'i Melea, i Melea zanak'i Mena, i Mena zanak'i Matata, i Matata zanak'i Natana, i Natana zanak'i Davida, i Davida zanak'i Jese, i Jese zanak'i Obeda, i Obeda zanak'i Boaza, i Boaza zanak'i Salmona, i Salmona zanak'i Nahasona, i Nahasona zanak'i Aminadaba, i Aminadaba zanak'i Arny, i Arny zanak'i Hezrona, i Hezrona zanak'i Fareza, i Fareza zanak'i Joda, i Joda zanak'i Jakoba, i Jakoba zanak'Isaka, Isaka zanak'i Abrahama, i Abrahama zanak'i Tera, i Tera zanak'i Nahora, i Nahora zanak'i Seroga, i Seroga zanak'i Reo, i Reo zanak'i Palega, i Palega zanak'i Ebera, i Ebera zanak'i Sela, i Sela zanak'i Kenana, i Kenana zanak'i Arpaksada, i Arpaksada zanak'i Sema, i Sema zanak'i Noa, i Noa zanak'i Lameka, i Lameka zanak'i Metosela, i Metosela zanak'i Enoka, i Enoka zanak'i Jareda, i Jareda zanak'i Mahalalila, i Mahalalila zanak'i Kenana, i Kenana zanak'i Enosa, i Enosa zanak'i Seta, i Seta zanak'i Adama zagnajagnahary. Toko fahaefatra. Feno Fagnahy Masigny Jesosy niherigny avy ty Jordana ke nindesiny Fagnahy tankiaka tagnatiny 40 andro, ke nizahany talabeny masantoko Fagnahy izy. Tsy nihinan-kanigny izy taminjegny ke ty hina. Hozy talabeny masantoko avy take. Ana magnanana zan-Jagnahary zegny, voamofo edy vato tô. Namaly Jesosy. Volagny Saotra Masy, Tsy môfo fogna raha mahavelogno. Mbola nindesin'ny talaben'ny masantoko nakatra tantanety Ambohibe koa Jesosy. Avake natorony indraiky mizaha fanjakagna jiaby misy eo ambony tany. Ke hozy taminazy. Ameky anah fahefagna avake voninahitry amy fanjakagna jiaby, ninahy boak' izy, ke azoko amegny le tiako amegny azy. Anah koa magneky ankohotry aminah, hameky anah i raha jiaby ry. Namaly Jesosy. Volagny ny Saotra Masy, Tompo Zagnaharinà fogna iankohofanà, avake Izy irery ky Tomponà. Salakady nindesiny nandeha tan-tampon-tragno masin-Jagnahary ty Jerosalema tagny koa Jesosy. Ke hozy avy take. Ana magnanana zan-Jagnahary zegny, mbô mitandatsaha ambany agny. Voavolagny Saotra Masy, Arovan'iriky Zagnahary ana araka didy nameny, ke tagnizare hitondra ana mbô tsy ho voatsitohogna am-bato hongotronà. Namaly Jesosy. Volagny Saotra Masigny koa, Azy maliky fagnahy Zagnahary Tompona ana. Koa fa nalaky fagnahy azy tamy fomba jiaby regny izy, nialany malôha Jesosy. Feno herin-Jagnahary tatoboe Jesosy niherigny ty Galilia tagny, salakady afa nanomboky nalaza magneragny faritany maro. Nampianitry tandragno fivavahagny izy, salakady nankalazain'olo maro. Tonga ty Nazareta tanàgna nahatombo azy Jesosy. Nitsofotry tandragno fivavahagna tamin'andro fialan-disika lay andro masigny tamy Jiosy, araka lay mahazatra azy. Ke nitsangagna izy hamaky Sôratra Masigny. Namenjare azy bokin'Isaia mpaminagnin-Jagnahary. Nivilariny salakady nivakiny ke nahity sôratra tô hoy izy. Aminahy akato fagnahin-Jagnahary. Afo nasondro zaho hagnatory vaovao tsara amin'ologno mijaly jiaby. Avake nalefany hagnambara fahafahagna amy gadra. Hampahita lay maizy maso. Hagnala lay fampijaliagna. Avake hagnambara taogno ankasitrahan'ny Tompo. Nafôdin'i Jesosy i boky i salakady naheriny tamin'olo mpikarakara raha take avake nantotry izy. Ke tamy Jesosy aby mason'olo jiaby tandragno fivavahagny take naharegny koragnan'azy. Ke hozy. Iny ihany foagna afo tonga aminare edy i vakiteny regninare zegny. Ke zare jiaby nankalaza azy salakady lany fagnahy amy koragna tsara nanony ke ho zare. Tsy zanak'i Josefa moa izy? Izy. Hozy koa Jesosy tamin-jare. Hanonare aminah tatô be io baolgna tô. Dokotera, tahà malôha aretigninà. Leh regninay nanonà ty Kapernaomy, anova an-tanàgnanà aketo koa. Mbola nivôlagna koa Jesosy. Volagniko aminare tsara be fô tsisy ampaminagnin-Jagnahary amen'olo haja amy tany anazy. Mbola volagniko aminareo tsara be fô tamin' andron'i Elia koa tsisy oragn'andro tagnatin'ny telo taogno sy sasany, ke nisy silogno mafy tamy tany jiaby, maro viavy maty vady t'Israely. I Elia tsy mbô nasain-Jagnahary namangy tany araiky amy viavy aby re, koa tsy tamy Zarefata amy faritry Sidona foagna. Maro bôka olo tamin'i Israely, tamin'ny andron'i Elia mpaminanin-Jagnahary. Tsisy ke tô araiky nampaivagnin-Jagnahary koa tsy Namana avy ao Syria foagna. Vignitra olo jiaby tandragno fivavahagny take koa naharegny raha zegny. Nitsangagny zare nanôra azy t'ivelan-tanàgna, salakady nasesin-jare tan-tampo-tanety misy tanàgna i izy, hatsidigny an-teva. Fô izy ndraiky nagnevakevaky tagnivon-jare ke lasa. Nandeha ty Kapernaomy tanàn'i Galilia Jesosy, ke fa nony mampiandry tamin'andro fialan-disa. Lany fagnahy olo jiaby naharegny fomba fampianaragna anazy, fô feno fahefagna. Tandragno fivavahagna taka nisy ologno araiky nisarognan'ny masantoko, nihekaiky mafy. Hanona ino moa zahay Jesosy avy Nazareta, anà moa raha hamono zehe? Heko fô anà leh masigna avy amin-Jagnahary. Nivolagnin'i Jesosy masantoko izy salakadiniroasy. Afodia vava, mialà amy lalahy i. Nalavon'i masantoko tambony tany tagnivon'olo jiaby take i ologno i, ke niala izy fô tsy nahavoa raha azy. Lany fagnahy olo jiaby take ke nifagnontany. Mô koragny karaha kôreky zegny. Bikony olo tô fahefagna bakery anazy masantoko ke nilefa. Nalaza magneragny tany magnodidigny jiaby Jesosy. Izy koa avy niala tandragno fivavahagny taka igny Jesosy, nandeha tandragnon'i Simôgno. Mpanjoko rafozambavin'i Simôgno azontazogny mahery, Ke niangavian-jare Jesosy hitaha azy. Niondriky tamin'azy Jesosy, salakady nivolagniny mafy tazogny ke naivagny izy. Tefogny nitsangagna tampoky viavy ke nikarakara hanim-bahiny. Pofitsofy masôva, olo jiaby nanagny marary azon'aretigny isan-karazany, samby nitondra nihinazy tamy Jesosy take aby. Namitrahany tagnagna tsiaraikiaraiky zare ke nampahivagniny. Niboaka tamin'olo fondro masantoko salakady nihafatrafa. Ah, ah, nahatatobo izany ka Zagnahary. Nirahoagnin'i Jesosy mafy masantoko re, ke nasainy nangigny fô zare i mahay azy vahasin-Jagnahary. Nandregny igny andro, niala tanàgna Jesosy ke nandeha nijogno amy tany tsisy olo. Nizodin'olo tahilaila Jesosy ke hitan-jare. Tianjare hitanagna tsy hiala amin-jare ake Izy. Jesosy ndraiky nivôla. Zaho tsy maintsy mandeha magnambara vaovao tsara mikasiky fanjakagnan-Jagnahary amy tanàgna hafa koa, fô zegny nagnasagna zaho. Ke nagnambara vaovao tsara tandragno fivavaha magneragny Jodia Izy. Toko fahadimy. Indraiky andro, fanjaok'i Jesosy nidoko ty moron'ny farihin'i Genesareta igny, nifanisifan'ologno hera anegny ty hitandregny koragnan-Jagnahary. Hitany fô nisy lakandeha roa nirôho magnolotry farihy take fô tompony nivarigny an-drano nanasa harato. Ke nakatra tamy lakagna araiky nihin'i Simôgno Jesosy. Nangavian'i Jesosy i Simôgno haneteky lakagny lavidavitry hely tanety. Ke tamy lakandeha izy nantotry, nampianatry ologno jiaby take. Jesosy negny nampianatry igny, hozy tamy Simôgno. Mandehana amy laligny agny. Ke avarigno haratonare beke re hahazo laoko. Namaly i Simona. Ah ramose o! Zehe tokony af nagnarato hetriky ny efa neletry lahaly nampikiak andro tsisy raha azo e! Fô anah ndreky magnasaka e, halatsiko foa gny harato to. Izy vo nalatsaka zare hely igny, nahazo laoko fôntry ke af saiky hatriaka aby. Nagnatsiky gôgno tamy lakagna hafa zare hitahy zare. Avy zare, nifinoan-jare laoko lakagna roa ke saiky lenty. Koa nahita igny i Simôgno Petera, niankohotro tamy hongotr'i Jesosy, avy take nivôlagna. Tompo ô, ialà lavitry za fô mpagnano heloko. Fô magnagna Simôgno mboan-jare jiaby dia araiky taminazy tamy hafotrian-daoko azon-jare. Karahan-jaigny koa Jakôba, zaren'i Jaona, zanak'i Zebedio, le hasa araiky tamy Simôgno. Hozy Jesosy tamy Simon. Hoka eky tahotronà, fa manomboky ny anto ndreky, ologno haratovinà. Izy koa avy nampakatra lakigny tan-tanety igny zare, nila haosin-jare raha jiaby, ke nagnaraka Jesosy zare. Indraiky andro Jesosy koa nidoko tamy tanàgna araiky, igny nisy lalahy araiky boka. Izy koa nahatsinjo Jesosy i ologny niankohotry tamy tany talôhanazy take, ke nangavy Azy. Tompo ô, izy koa sitraka Anao edy, he namankaivogna zaho. Natsôtrony Jesosy tagnan'Azy, avake napetrany tamin'ologny marary ke nivôlagna Izy. Ikehiky zeny, ke ano maivagna ana. Tefo agny, afaky tamy lalahy i habokagna nahazo azy. Fô narôvan'i Jesosy izy tsy hivôlambôlagna na aminjôvy na aminjôvy, salakady nasainy heky. Indana miboaka amina mpisoro, ke magnanova fagnatitry magnaraka bekon'i Mosesy mbô hagnamarigny amin'ôlogno fô naivagna ana. Sambaha zegny, tsy tambagny lazagn'i Jesosy nahay nitombo foagna, ke nahay fôntro ôlogno nijôjo hitahino azy mbô hankaivagniny amin'ny aretigny anazy. Fô Jesosy ndraiky niteky hely ke nandeha nivavaka amy tany mangigny. Indraiky andro, Jesosy koa nampianatra igny, mbô take koa Fariseo sasany, avake ampahay lalàgna avy tamy tany jiaby ty Galilia miharo Jodia avake Jerosalema. Ke niasa tamin' i Jesosy herin-Jagnahary hampahivagna ny ologno marary nagnatogno azy. Igny tatao nisy ologno nitakogno lalahy araiky azon-kalemy, ke nizaha hevitry zare hampidiragna azy an-dragno mbô hapetraka alohan'i Jesosy. Fontry loatra ndraiky ologno take, ke tsy nahita hevitry hampidiragna azy zare. Nagnaniky tan-tafotragno zare, ke nagnindahan-jare tafotragno. Avake narôrogno zare avy tagny tamy raha nitakônagna azy i ologno marary, ke napetraky zare tagnivon'ologno maro talôhan'i Jesosy. Koa hitan'i Jesosy finoagnan-jare, hozy tamy lay marary. Afaka helokonà lalahy. I Fariseo avake ampahay lalàgna re samby nieritreritrike ke ho zare. Oa! Izôvy loatra moa olo manevateva Zagnahary? Izôvy mahay magnala heloka izy koa tsy Zagnahary araiky foa? Hainy Jesosy ndraiky raha tagnaty menimenin-jare, ke hozy tamin-jare. Magnino moa re mieritreritra karahanjegny? Ino moa moramora? Mivôlagna fô afaka helokonà seh mivôlagna mitsangàna ke mandehana. Kia tiako ho hainare fô Zanak'ôlogno managna fahefagna ambony tany hagnala heloko. Ke hozy Jesosy tam'le hazon-kalemy. Mitsangàna, batera ny takônagnanà ke modia an-dragnonà. Niaraka tamin-jaigny igny, nitsangagna tagnatrehagn'ôlogno take izy. Nindesiny raha nitakônagna azy, ke lasagna izy nagname voninahitry Zagnahary, ke nody tandragno anazy. Lany fagnahy aby ôlogno jiaby take, ke samby nagname voninahitry Zagnahary, salakady natahotry ke nivôlagna. Mbô nahamagna eky raha hitantsika niany to eh. Tafaran'izegny, nandeha koa Jesosy, nahita mpitaky-karitra araiky, Levy agnaragnanazy. Nantotry tamy tany fiasany. Ke hozy Jesosy taminazy. Mizohia zaho ana. Nitsangagny Levy, ke nafony raha jiaby, avake nilahaosany nizohy Jesosy. Ke nantsôviny Levy hiaraka hagnano fihinanam-be taminazy tandragno anazy Jesosy. Nisy ampitaky-karatra maro avake olon-kafa koa niaraka nihinagna tamin-jare. Nignongnogno tamy gôgnon'i Jesosy Fariseo re avake ampahay lalàgna ke ho zare. Magnino moa areo hamo miaraka amin'olo mitaky-kara Afake olo meloko? Namaly Jesosy. Olon koa tsy marary tsy mila mpitaha, fa olon marary foagna. Avake koa, zah tô tsy tonga hagnantso ologno marigny, fô ologno ratsy fagnahy mbô hiôva. Hoy zare taminazy avy take. Gôgnon'i John mifady hanigny matetiky salakady mivavaka, karanjegny koa nino fariseo, fô nihinà ndraiky, raha homan-kanigny avake mindrano foa. Hoy Jesosy. Manjary anonare mô tsy agname hanigny ampagnaton-tsintika re koa mbôla kely hampanintaka? Eh, tsy manjary eh. Fô ho avy andro hialany ampanintika re aminjare, ke hifady hanigny aminjay i ampagnaton-tsintika re. Nagnanôhatra taminjare koa Jesosy ke hozy. Tsisy ologno halaky tapa-damba vao ke hanakôfagna boriboriko. Izy koa zegny edy, salakady maratry leh vao i, avake koa tsy hifagnaraka amleh boriboriko. Tsisy ologno hamarigny divaigny tsy mbola masaka agnaty sajoa kôro. Koa tsy zegny, hivakin'ny divaigny edy sajoa i ke ho very bôka ny divaigny, avake i sajoa i tsy hanjary ampiasay. Fô divaigny vao tsy maintsy akajigny agnaty sajoa vao. Tsisy olo ty hinogny divaigny tsa mbola masaka, kô misy leh masaka edy ake, ke hozy leh ela bôka tsaratsara. Toko fahaheny. Tamin'andro fialan-disy-kareka, izy koa nagnivakivaka hôraka igny Jesosy, nagnity faham-bary gôgno anazy, ke nihisikisohin-jare tamy tagny avy takeny ho anin-jare. Ke hozy Fariseo sasany. Magnino moa re magnano raha tsy fanoina amin'ny andro fialan-disaka? Namaly Jesosy. Tsa mbôla nivakinare mô raha nanono Davida? Avake ôlogno zôhy azy izy koa ty hinagna. Niditry tan-dragnon-Jagnahary izy, ke nalaka mofo napetraky take ke nihina. Avake nameno koa leh nizohy azy. Sambahy tsisy olo manjary homagny zegny koa tsy ampisorogno fogna. Hozy avy take koa. Zanak'ologno tompon'andro fialan-disaka. Andro fialan-disaka hafa ndreky, izy koa niditra andragno fivavahagny Jesosy ke nampianatra. Nisy lalahy araiky maty tagnagna ankavanagny take. Ke tamin'ny. Nitsikiloviny ampahay lalàgna avake Fariseo take Jesosy, asy mbola hampahivagn'olo andro fialan-disaka Izy, mbô hahitan-jare antony hiampiangagna Azy. Heno Jesosy bôko raha tagnaty menomenon-jare ke, hozy tamy leh maty tagny. Avia ana, ke mitsangàna agnivon'olo jiaby ake. Avy leh marary ke, nitsangagna mahitsy take. Ke hoy Jesosy tamin'olo jiaby take. Magnontany are zaho, ino moa manjary anogny amin'ny andro fialan-disaka? Magnano raha tsara se magnano raha tsy manjary? Magnavotry aign'olo se magnala aign'olo? Nitapitezin'i Jesosy nizahagna aby zare magnodidigny take. Ke hozy tamy lalahy. Ahinjagno tagnana. Nihinjagny olo marary i tagnan'azy ke naiva. Romotry havignirana boaka ampahay lalàgna avake Fariseo ke nifagnaraka amy raha nonjare i Jesosy. Ndraiky andro, Nakatry tan-tanety Jesosy ke nahadigny nivavaky tamin-Jagnahary Izy bar kiaka. Koa fikiaky igny andro, nantsôvy ny abôly nampianariny jiaby ke nifidianiny 12 lahy avake nameny agnaragna kindra. Simon leh namegny agnaragny Petera, avake Andrea rahalahiny, Jakoba, Jaona, Filipo, Bartilomeo, Matio, Tomasy, Jakoba zanak'i Alfeo, Simona Zelota, Jodasy zanak'i Jakoba. Avake Jodasy Iskariota leh namadiky azy. Niaraky nandrorogno tamy gôgno anazy 12 lahy Jesosy, ke nandeha tamy tany lemaka. Afy nandigny azy take ologno jiaby nampianariny, avake fokonologno avy Jodia jiaby. Avake Jerosalema, mboan'ologno magnolo-dranomasin'i Tyro, avake Sidona. Tonga take mbô hitandregny Jesosy salakadahy ampahivagniny amin'arety. Ke mboan'ilay nampijaliany masantoko na ivagna sindry. Avy take, nitadiavin'olo jiaby hikasihigny Jesosy fô nisy hery niala taminazy nankahivagn'ologno jiaby. Nitodiky tamigôgno anazy Jesosy ke hozy. Sambatra re mijaly, fô nihinare ndreky ny fanjakagnan-Jagnahary. Sambatra re ty hihinagna vaizo zay, fô mbôla ho voky. Sambatra re mitomagny avaizo tô, fô mbôla himoehy. Sambatra re koa halan'olo, ke toravany, avake tihitihiny, salakady alany baraka avy aminare milagny amy Zanak'olo. Miravoravoa re amin'ny andro zegny, ke mandihiza fô maventy valim-pitiavagna mandigny are an-dagnitry, fô karahan-jegny koa nanoa ny razagnare taminy ampaminagnin-Jagnahary. Voa mafy ndraiky are manan-karegna vaizo zay, fô af azonare le mahafapo are. Voa mafy are voky vaizo zay, fô mbôla ho tihina. Voa mafy are moeha vaizo zay, fô mbôla hijaly salakady hitomoagny are. Voa mafy are koa non'olo tsara laza, fô karahan-jaigny koa nanono razagna zare tamina mpaminagny sandoko. Sambà zegny ndreky, zah mivôlagna aminare leh mitandregny, tiavo fahavalonare, magnanova raha tsara amin'olo malaigny are, ame tso-drano leh manaotro are, avake vavaho leh magnano raha tsy manjary are. Izy koa misy olo manefoky fifina ilany, atondroa azy koa ny ahila. Avake, izy koa misy olo malaky simbona, avy leh fogna sa mba halainy mbo anakanjonà. Ame aby le olo mangaharaha aminà, izy koa misy ologno maliky fanagnana, aza asaigna heriny aby. Leh tianare hanono ologno aminare, mbo anovo aminjare heky. Izy koa leh tiare fogna tianare, ino ma bokonjeny? Sa mba hampagnano heloko koa mbo tia leh tia azy. Izy koa leh magnano tsara re fogna agnanovana tsara, ka raha akôry bako azy azonare minjegny? Sa mba hampagnano heloko mbô magnanjegny heky. Izy koa lay ologno hainare hahefa trosa fogna ampandrabazinare raha, ino edy bako azy azonare minjeny. Sa mba hampagnano heloko koa mbô mifampandramby heky mbô hazahoanjare valiny. Fô are ndreky, tiavo fahavalonare, Magnanova raha tsara, mampandrambaza, sa mba tsy voahefa, fô haventy valin'azonare ke arevake ho zanaka Zagnahary farany ambony. Fô izy tsara fô na amy leh tsy magnahoa azy, na amy leh ratsy fagnahy. Mahalifera raha, karaha babinare mahalefi-draha. Aza mitsara ologno, beke re tsy hitsaraigny. Aza magnameloko ologno, beke re tsy ho vaheloko. Magnalà heloko, beke re halagna heloko. Magnameza, beke re hamegny. Eragna tsara tsara be, salakady mandongolongo misy rarany hamegn'ologno are. Karaha eragna ampiasainare koa ampiasaigny aminare. Mbola nagnano ôhatra tamin-jare heky Jesosy. Ologno maizy maso mô mahefa mitarika olo maizy maso? Tsy mbô hiaraka latsaka an-davaka eky zare aroa. Fahaizagna mpianatra tsy mandombolombo nihy ny mpampianatra. Farany hahay izy mitovy mpampianatra anazy fô. Magnino mô anà mahita pitiky kakazo amin'ny mason'olo fô tsy mahita vaton-kakazo amin'ny masonà? Magnakôry no na hivôlagna amy rahalahinà, amby lay halako piti-kakazo amy masonà i, fô sa mba vatin-kakazo amy masonà tsy hitanà? Are ia mpagnano tsara vôlagna imaso? Alà malôha i vatin-kakazo amy masonà i, beky mbô hitanà tsara be hagnalagna piti-kakazo amy mason-drahalahinà. Tsisy kakazo tsara hagname tegnany ratsy, na kakazo ratsy hagname tegnany tsara, fô samby he amy tegnany aby kakazo jiaby. Fô tsisy misangotro mandresy am fatsy na voaloboko am takôhoka koa. Ologno tsara fagnahy magnano raha tsara avy am vokatra tsara mikajy am-pônazy. Fô ny ratsy fagnahy ndreky magnano raha ratsy am vokatra ratsy mikajy am-pônazy. Ke raha jiaby mikajy am-pô volagniny vava aby. Magnino moa are magnantso zaho, Tompoko, Tompoko, fô are ndreky tsy magnaraka raha volagniky? Hatoroko are ologno manjary ampitoviagna amy lehy magnatogno zaho, ke mitandregny raha volanky salakady magnatanteraka zegny. Karaha olo manangan-tragno igny izy, ke mangady lavaka laligny salakady magnorigny azy ambony vato. Ke samba havy ranoboe mitafotafo mahazo i tragno i, tsy mampihonjogno azy aby, fô mafy origny izy. Le maharegny raha volaniko zegny fô tsy magnaraka, mitovy amin'ologno araiky magnorin-tragno marivo lavaka igny fogna fô tsy magnorigny ampanjoro laligny. Izy koa avy igny ranoboe, fôhatra bôka i tragno i ke mafy ny fahavoazagna. Toko fahafito. Izy koa fa vita koragna nanono Jesosy tamin'ny fokon'olo, nandeha t Kapernaomy izy. Nisy ampiasan'ny kapiteny araiky leh tegna tiany narary fontry afofoaty. Koa fa naharegny lazan'i Jesosy boka i kapiteny i, nagnandefa tangalamenan'ny Jiosy handeha amin'i Jesosy hangavy azy ampahivagny ampiasy. Izy koa tonga tamin'i Jesosy zare, nangavy azy mafy ke ho zare. Efa nagnanovagna zay ny kapiteny. Izy lasite tia tanindrazagna-tsika. Salakady izy nagnorigny tragno fivavahan-tsika. Niaraka nandeha tamin-jare Jesosy. Izy koa fa tonga nariny tragnon'i kapiteny i izy, nagnasagogno anazy i kapiteny i hagnantianty Jesosy. Salakady nivôlagna aminazy. Tompo ô, aza mampijaly tegna eky anà, fô za tô tsy tokony hidiranà an-dragno aby. Avy zegny tsy nasahiako niboaky taminà tagny, fô koragnanà fô gnafampy hampahivagnia ampiasanà hiedy. Za tô bôk sambaha ambany fahifagnan'olo, mbô misy koa miaramily fiheziky ke izy koa aseky, indà, mandeha edy izy. Izy koa antsovoky, avia, avy heky. Avake izy koa misy raha aseky ampiasanà, anovo, magnano edy izy. Naharegny raha nivolagnin'i kapiteny i Jesosy magnagna tamy fatokisagna anazy, ke nitodiky tamin'ologno jiaby nizôha azy ke hozy. Volagniko aminareo tatôbo e fô tsa mbôla nahita fahatokisagnan'olo karaha antô eky zaho e! Sambà tamin'Israely aby. Koa avy tafiherigny tandragnon'i kapiteny i ologno nasaigny nandeha tamy Jesosy re, nahita tatô fô naivagny i ampiasy. Tafaran'izegny, nandeha tamy tanàgna araiky managna agnaragna Nena Jesosy. Ke narahiny gôgno anazy avake ologno maroboe. Koa avy tônga ta ilan-tanàgna igny Jesosy, nitrôtro amin'ologno handeha handevigny zazalalahy araiky. Zazalalahy tôkagna, zanaky viavy maty vady. Ke ologno maro nagnôtrogno azy. Koa nahita i viavy igny i Tompo, nahinakinaka azy ke hozy. Azo mitomoagny eky ana. Nagnatogno Jesosy ke nitanany ankolagny, ke nidoko ny ampitakom-paty. Nivôlagny Jesosy avy take. Ataovy lahy, miankôha ana. Nianko ny maty, salakady nivôla. Avy take nameno Jesosy inininy. Tovoan-tahotro aby ôlogno jiaby take, ke nankalaza Zagnahary, salakady nivôlagna fô. Ampaminanin-Jagnahary maventy efa mitsangagna amintsika. Aketo koa, Zagnahary efa namangologno anazy. Niely nagnarigny Jodia avake faritany magnodidigny jiaby lazan'i Jesosy. Nitantarain'i gogno anazy tamy Jaona mpagnano batisa boka i raha jiaby re. Avake nagnantso roa lahy tamy gogno anazy re i Jaona. Ke nasainy nandeha tamin'ny Tompo mbô hagnontany na Izy le ho avy zegny na mbôla misy olon-kafa koa idesin-jare. Nivôlagna zare rolahy koa tônga tamin'i Jesosy tagny. Zahay to nasain'i Jaona mpagnano batisa nandeha aminà to hagnontany na na le ologno ho avy zegny na mbôla misy olon-kafa koa idesantsika. Tamin'ny fotoagnanjegny, nampahivagnin'i Jesosy olo marary marobe avake ologno tararegny, olo azon'ny masantôko, salakady nampahitany koa ologno maizy maso maro. Ke hozy Jesosy taminjare rolahy. Indaha volagnonareo amy Jaona raha jiaby regninare avake hitinare take, ologno naizy maso jiaby nahita, ologno nalemy hongotro afaky mandeha, ologno boka jiaby maivagna. Ologno naregniny, maharegny tsara be. Ologno naty, atsagnagna avake ologno jiaby mijaly agnambaragna vaovao tsara. Ke sambatra le tsy vasakagna hatoky zaho. Izy koa fa lasagny i olo nasain' i Jaona re, nagnazava raha mikasiky i Jaona mpagnano batisa tamin' ologno maro take Jesosy ke hozy. Nizahiny moa dia nare tankiaka tagny. Bara raha titsikitsehin-drivotro moa seh nizahiny dia naretakagny. Ologno nagnatao lamba lafo vidy? Ehe. Andragnon'ampanjaka misy ologno magnatao lamba lafo vidy avake milomagno agnaty hariagna an. Ke izaho ino marigny dia naretakagny? Ampaminagnin-Jagnahary? Ia, zegny tatô ho zaho aminare. Mbola lombolombo-njegny ampaminagnin-Jagnahary. Fô i John bôka le vasôratra fô igny alefako alôhanà olona saika haomagny lalagna himboanà. Volagniko tatô boe aminare fô tsisy ologno maventy ambony mihoatr'i John, izy koa mbola ologno natera-biavy edy. Fô le farany hely amy fanjakagnan-Jagnahary ndreky mbola maventiventy anazy. Ologno jiaby naharegny mbo nampitakaritra nagneky fô marigny Zagnahary, ke zegny nahatonga zare nagneky nanono i Jaona batisa. Fô ny Fariseo avake mpahay lalàgna tsy nagneky fikasagnan-Jagnahary ke tsy nagneky hanono Jaona batisa. Mbola nivôlagna koa Jesosy. Ka raha ino mô azoko agnoharagna ôlogno amy taranaka vaizo tô? Ino mô raha karaha azy? Karaha zaza madiniky mantotry bazary igny ke mifagnantsoantso. Mitsitro antsôdigny zahay fô are tsy nandihy. Magnano ôsiky mampahinakinaka zahay are tsy mitomoagny. Tônga i Jaona mpagnano batisa tsy nihinan-kanigny salakady tsy ninon-divin. Nanona are ôlo misy masantoko eh! Tônga ndraiky zanak'ôlo salakady hômagna izy, minon-drano, volagnina are. Angoegny e, minon-divegny e, ko marady nampitakatra avake ologno mpagnano heloko e! Ny fahendriagnan-Jagnahary ndreky ikehy ny zanany jiaby fô mare. Nantsôvy ny Fariseo araiky mbô hiaraka hihinagna aminazy Jesosy, ke niditry tandragno anazy taka ke nantotry. Nisy viavy araiky mpagnano heloko ndraiky tan-tanàgna taka. Koa heno fa nihinagna tamin'ny Fariseo igny Jesosy, nitondra tavoahangy alabastara feno menaka magnitra izy. Ke nidoko tankambôhin'i Jesosy avy tailany hongotro anazy izy ke nitomagny, salakady nahakotsa hongotro anazy tamin'ny ranomaso anazy. Avy take nifafany tamin'ny virin-dôhanazy, niorokorohiny hongotro anazy, salakady nisaorany menaka magnitra. Izy koa nahita i boky Farisey, lasa gn'eritreritry anazy salakady nivôlagna am-po. Koa mpaminanin-Jagnahary tatô boe edy tô hainy fogna fomba ny viavy mikasika azy io fô koetra. Ke hozy Jesosy taminazy. Simon, misy raha hivolagniko aminà. Volagno fogna ramose. Hozy Jesosy taminazy ndraiky. Nisy ologno araiky nampindram-bôla olon-drolahy. Ny araiky nampindraminy 500, avake ny araiky 50. Zare roy samby tsy nahefa trosa ke samby tsy nasainy nagnefa. Izôvy amin-jare rolahy tegna tia lay hampampindram-bôla. Hoy Simon namaly avy take. Koa amenimeny anahy edy le nafoizany be. Hoy Jesosy taminazy. Marigny hevitrinà zegny. Nitodiky tamin'ny viavy i Jesosy alakady nivôlagna tamy Simon. Hitanà i viavy? Zah niditry tandragnonà takato Mbola tsary sasa nahongotro. Fô izy ndreky nahakôtsy trongotro anahy tam ranomaso anazy, avake nifirany tam virondohanazy. Le tsy nahatongavako anahy tsy ary nioroko zaho, izy ndreky tsy ary nigny nioroko ahongotro anahy. Anahy tsy nagnosotry menaka lôhanahy aby, fô izy ndreky nagnosotry menaka magnitry hongotro anahy. Ambaroko anahy fô fôntry fitiavany zaho fô nalagna heloko anazy jiaby. Le nalagna heloko hely, hely fitiavagna. Ke hozy Jesosy tamy viavy. Afaka helokona jiaby. Nignognogno boka i ologno aby niaraka nihinagna tamy Jesosy re ke hoza re. Mbô izôvy moa i ologno tô ke afaka magnala heloko? Ke hozy Jesosy tamy viavy. Fatokisagna anah nahavotro anah, ke no raha tsara fogna eky. Toko fahavalo. Tavafaran-jegny, nandeha nitety tanàmbe avake ambanivolo magnodidigny jiaby Jesosy nagnazava vaovao tsaran'ny Fanjakagnan-Jagnahary. Nizôro tagny aby zare 12 lahy, mbô ny viavy sasany le nampahivagniny tamy masantôko avake karazan'arety. I Maria le hantsôvigny Magdalena, salakadafy nialan'ny masantôko fito lôha. I Johana vadin'i Koza, le hampikarakara fanagn'i Heroda, avake Sosana, mboan'olo maro hafa koa. Lay nanompo azy tamin'ny hariagnanazy jiaby. Nirohotro nagnatogno Jesosy olo maro avy tamin'ny isan-tanàgna ke tafivory taminazy take, ke hozy. Nandeha mpamboly araiky hamafy ambe. Izy koa namafy igny, ny sasany vafafy ty moron-dala, ke voatsidiadia, avake lanim-boro. Ny sasany latsaky tamy tany biraoka vato. Naniry hely izy avy take nalazo fô tsy ampy rano. Ny sasany vafafy tagnalam-patsy. Niaraky naniry zare fô ny fatsy ndreky nanery azy. Ny sasany ndreky vafafy tamy tany tsara ke naniry tsara be. Nanjary. Nazahoagna fôntry. Injato mihoatry leh talôha. Avy nivôlagna zegny Jesosy, nidaladala. Leh mantadigny afk mitandregny, mitanoa. Nagnontanian'i Gôgno anazy dikan'ny fagnoharagna zegny i Jesosy, ke hozy. Are nataoko gnahay raha mivôny mikasiky fanjakagnan-Jagnahary, fô amin'olon-kafa ndreky, anogno fagnoharagna zegny, aminjegny hizaha zare fô tsy hahita, avake haharegny zare fô tsy hahazo onogno. Hazavaiky aminare dikan'ny fagnoharagna igny. Ny ambena afafy igny, koragnin-Jagnahary. Leva afafy ty moron-dalagna, lay mitandregny jiaby avake avy talaben'ny masantôko magnaly koragna i tampon-jare, mbô tsy hatoky zare avake tsy ho avotro. Ny ambe latsaka amy tany biraoka vato, midika lay mahazo i koragna i amin-karavoagna fô tsy mamatry am-pô. Matoky hely zare avake koa misy raha mafy mahazo igny miherigny koa. Le latsiky tagnalam-patsy ndreky le maharegny fô sakanina salôha, hariagna, avake sitrapo ke tsy mamokatra. Fô ny ambe latsaka amy tany tsara ndreky le maharegny koragnan-jagnahary mitagna azy amy fô madiy tsara be iaignany amy faharetagna ke mamokatra. Tsy ary nisy olo mamelogno lalampo nketakofa na apetraka ambany kitrara fô apetrany amy raha fiterany aminjegny lay miditry andragno samby mahita mazava fô tsisy raha anohy ankisokisoko ke tsy hiboaka andro araiky agny tsisy raha mivôny ke tsy ho hita avake tsy hibolegny amin'ologno jiaby. Mitandrema re amy fitanoanare raha, fô leh managna mbola hamegny koa, fô leh tsy managna ndreky, ny anagnany hely mbola halagna aminazy koa. Tia hahita Jesosy ny nimboan'ny rahalahiny, fô tsy afaky nitrôtro taminazy ndreky zare fô maro loatra ologno take. Ke nisy nivôlagny taminazy. I ninà mboan'ny rahalahinà midôko ailan-tragno akà mbô ty hitrôtro aminà. Hozy Jesosy namaly zare. Ininiky avake rahalahiky, leh mitandregny salakady magneky koragnan-Jagnahary. Andro araiky, niondrigna amy lakan-day araiky Jesosy mboa nigôgno anazy, ke hozy tamin-jare. Andasiky atsiky hitsaka an-daforo arôho. Lasagny zare. Tampandihanagny take zare, tafandry Jesosy. Ke nisy rivotro mafy tonga tampoky tagnaty farihy, ke afo nidiran-drano i lakagny, ke saiky lentigny zare. Nihatogny nigôgno anazy Jesosy ke nifohaziny salakady nantsôviny mafy. Ah ramose, ah ramose, ah ramose, ho faty antsika e! Nitsangagny Jesosy ke nirahogny ny rivotra avake riaka mafy be i. Negny niaraky taminjegny i rivotry i ke nilamigny ny rano. Hoy Jesosy taminjare. Mbô aiza moa fatokisagna re? Natahotro zare jiaby salakady magnagna ke nifagnontany. Mbô izovy eky Izovy izy. Afaka mibeko rivotro moho rano ke magnaja azy. Nitody tamy tany Gerasena ampitan'i Galilia zare. Ke izy koa nakary tan-tanety igny, nisy lalahy araiky avy tan-tanàgna ke nampijalen'ny masantôko nitrôtro taminazy. Afela be izy i tsary nisikigny salakady tsary nidoko an-dragno fô tam-pasagna foa. Fô nasain'i Jesosy niala taminazy i masantôko i. Izy i raha fa nahazo azy letry ela, ke nitadiagna tamy rojo vy hongotro anazy mboa nitagnagna avake narô salakady niambesagna. Nitosa ny rojo vy i ke nindesiny ny masantôko nivigno lasagny tankiaka tagny izy. Izy koa fa nahita Jesosy izy, nidaladala avake niankohotro talohan'i Jesosy salakady nivolagna mafy ke hozy. Ah ah anona ino moa zah tô Jesosy zany Jagnahary farany ambony. Laviko fa ny anah mba aza ampijalegny koa zah ô. Ke hozy Jesosy nagnontany azy. Izôvy agnaragnanà? Namaly izy. Andeha maramila agnaragnanahy. Fô fôntro be masantôko afa niditry tamin'ny ôly. Nifôgno tamy Jesosy i masantôko re, misy aminjegny mbô tsy hitiregny hivarigny agnaty lavoka by tsy hita fira. Tantampo-tanety takagny, nisy lambo fôntro be niambesa. Nangaho lalagny tamy Jesosy i masantôko re mbô hifindra tamy lambo aby re ke nikehiny. Niala tamy lalahy i masantôko aby re ke nifindra tamy lambo re. Nirodigny andian-dambo re, nivarigny tantevagna misy rano ke maty tagny. Nilefy ampiambigny lambo aby re koa nahity raha jiaby, ke nitantara tamin'olo tan-tanàgna avake leh mijogno. Fôntro ologno niboaka hizaha i vaovaon-draha regnin-jare i. Izy koa tonga tamy Jesosy zare, nahita i ologno nialan'ny masantôko i, nantotro ta ilan'ny hongotry Jesosy. Niherigny saigny anazy salakady nagnatô lamba ke natahotro zare. Leh nagnatry maso jiaby raha niboaky take i ndreky, nikoragna tamin'ologno fomba namonjegny i olo nampijalian'ny masantôko i. Nangorohoron-tahotro ologno jiaby nipetraky nagnodidigny Gerasena ke nangavy Jesosy mbô hiala take. Niondragny tamy lakan-deha zare mbô handeha. Nangaho lalagna mbô hiaraka amy Jesosy i lalahy nialan'ny masantôko i fô tsy nikehiny. Nasainy nody foagna izy ke hozy Jesosy. Modia an-dragnonà ke tantaray amin'ologno agny raha tsara fa nanonjagnahary taminà. Lasagna izy avy take ke nagnambara i raha tsara jiaby nanoan'i Jesosy taminazy i erin-tanàgna. Tiavian'i Jesosy mafy ny fokon'olo, kay niraesin-jare tsara be izy koa fitafihery. Igny ndraiky avy lalahy araiky managna agnaragna Jairo, talaben-tragno fivavaha. Niankohotro tamy hongotry Jesosy, salakady nilafidafiky taminazy mbô hidiran-dragno anazy. Fô managna zanaky viavy tôkagna tokony ho 12 taogno ake izy, marary fôntry afofoaty. Fôntry be ologno tan-dalagna take ke samba himboan'i Jesosy afy tsisy. Nisy ndraiky koa viavy araiky narary nanondraha lava tagnatin'ny 12 taogno, ke afy nandany fanagnana azy jiaby tamy ampitaha maro fô tsisy nampahivagna azy. Nagnatogno avy tavafaran'i Jesosy viavy ke nikasiky zoron-dambanazy, samby araky igny naivagna aretigny anazy. Hozy Jesosy. Izô moa mikasiky zaho zay. Koa samby nifamatra zare jiaby take, hozy Petera ndreky. Oa ramose, olo maro be kony mifagnosigny magnizigny anah e. Mbola nivôlagna koa Jesosy. Nisy olo nikasiky zaho take. Haiko fô nisy hery niala taminahy. Hitany viavy i fô tsy afaky nisitriky izy. Ambory ke nagnatogno Jesosy salakady niankohotro talôhanazy. Nagnambara tankilan'olo jiaby antony nikasihany azy ke nampahivagna azy samby araka. Hozy Jesosy taminazy. Avy avy. Fatokisagna anah nahavotro anah ke ano raha tsara foagna eky. Mbola ampivolagniny zegny igny Jesosy, nisy ologno ndraiky tonga avy tandragnony talaben'ny tragno fivavahagna, nivolagny tamy Jairo. Afy maty zanakanavavy ke azo sahiragny eky ramose. Regnin'i Jesosy zegny ke hozy tamy Jairo. Azo matahotro, managna fatokisagna anah fô ho velogno zanakanah. Koa fa tonga tandragno Jesosy, tsisy olo nikehy nitsofotro taka, koa tsy Petera, i Jaona avake Jakoba niaraky tamy ray aman-drenin'ny zaza viavy foagna. Ke olo jiaby nitomoagny salakady nandala azy. Fô hozy Jesosy. Azy mitomoagny, tsy maty izy fô mandry. Namohezin-jare jiaby izy. Henjare tatobo e fô. maty zaza viavy. Avy take niraesin'i Jesosy tamy tagnana azy izy ke nantsoviny. Ah zaza viavy tô! Mitsangàna! Samby arak'igny, niherigny ndraiky agnena azy ke nianko izy salakady nasain'i Jesosy namegny hany. Magnana ray aman-dreny anazy. Jesosy ndraiky nagnasy zare mbô tsy hivôlambôlagna amin'ôlogno i raha nanony. Toko fahasivy. Nantsovin' i Jesosy zare 12 lahy, ke nameny hery avake fahefagna handroaka karazana masan-toko jiaby salakady ampahivagna arety. Avake, nalefany hagnambara fanjakagnan-Jagnahary salakady hampahivagna lehy marary. Ke hozy. Aza mitondra samba raha hely re ko mandeha, na angira ze, na helibatsy, na hany, na vola, na akanjo aroa aby, ke midôha andragnon'olo lay mampiditra are, papy handehananare. Le ologno jiaby tsy mampandroso are andragno, ialà tanagnanazy, ke ahintsagno vovoko jiaby amy hongotro areo, vavolombelogno hagnampanga zare. Lasagny nandeha bôka gôgnon'i Jesosy re, ke nifindrafindra tanàgna, nagnambara vaovao tsara salakady nampahivagna olo tamy tany jiaby zegny. Heroda mpanjaka koa naharegny raha jiaby nanono Jesosy igny, sahiran-tsaigny, fô ny sasany nivôla. Jaona mpagnano batisa nitsangana tamin'ny maty. Hozy ny sasany ndraiky. Elia nimpody velogno. Avake ôlogno sasany nivôlagna koa fô. Araiky amin'ireo mpaminanin-Jagnahary talôha tagny re niherigny velogno i. Hozy Heroda avy take. Izy koa Jaona edy, zah lasite nagnasa nanapaka lohanazy. Fa mbola izôvy ndray koa renky magnano raha mahamangna zay. Ke liagna te hahita Jesosy Heroda. Koa fitafy hery nikindragn'i Jesosy re, nitantarain-jare tamy Jesosy raha jiaby nanonjare. Nindesin'i Jesosy nijogno tamy tany mangigny mariny tanagnan'i Betsaida zare. Zegny koa fa henony ny fokon'olo, lasagny zare nagnaraka azy. Nirahesin'i Jesosy tsara be zare ke nagnazavany raha mikasiky fanjakagnan-Jagnahary. Avake leh tia haivagna jiaby nampaivagniny. Koa fa harivariva andro, nagnatogny Jesosy zare 12 lahy, ke hoy zare taminazy. Ravagno fokonologno re, mbô samy hizaha hany, avake tany handria, amy tanàgna moa lasin'olo magnodidigny re, fô tsy katô amy tany hiake. Hozy Jesosy tamin-jare. Amenare hanigny zare. Namaly gôgno anazy. Zehe tsy many kô tsy mofo dimy, avake laoka roa edy, izy koa tsy raha handeha hividy hanigny ho hoanin'olo jiaby re zehe. Tokotokony ho 5000 lahy ake isan-jare. Ke hozy Jesosy ndraiky tamy gôgno anazy. Asaivo mantotry mitsitokotoko 50 isany aby zare jiaby re. Nanono gôgno anazy raha nasain'i Jesosy, ke nasain-jare nantotry ologno jiaby. Nalain'i Jesosy mofo dimy, avake laoko aroa re, ke niandra lagnitry izy nagnano fisaoragna Zagnahary. Avake nirasiraseny tamy gôgno anazy mbô haroso amy fokon'ologno re. Samby nihinagna aby zare jiaby, ke voky. Nafompogno avy take ny ankera, ke nahafeno 12 helitry. Andro araiky, izy koa nivavaka nanokagny tamy mangingigny Jesosy, mbô take koa gôgno anazy ke nagnontaniany. Anon'ologno aby re izôvy moa zah tô. Hozy gôgno anazy re namaly. Ny sasany mivôla, i Jaona mpagnano batisa. Ny sasany ndraiky magnano anà Elia. Misy ndraiky mihevitry fô araiky amin'ny ampaminagnin-Jagnahary talôha tagny re niherigny velogno i. Hozy Jesosy tamin-jare avy take. Are ndraiky magnano zah izôvy. Hozy Petera namaly azy. Anà lay vahasin-Jagnahary. Nifemperan'i Jesosy mafy gôgno anazy re mbô tsy hivôlambôlagny raha zegny amin'ologno na izôvy na izôvy. Salakady mbola nisosôhany koa. Tsy maintsy hijaly mafy ny Zanak'olo, ke hariany sojabe avake London nampisorogno Israely mboany ampahay lalàgna, salakady hivinogny. Fô hitsangagna velogno ndraiky izy afaka telo andro. Mbola nivôlagna koa Jesosy tamin'olo jiaby take. Izy koa misy ologno tia zo zaho, tokony tsy hagnahoa raha jiaby momba azy, ke hitondra kakazo fijaliagna anazy. Isan'andro ke hagnaraka zaho. Fô na izôvy na izôvy te hagnavotra aigninazy, zegny hahavery azy. Na izôvy na izôvy ndraiky hahafoy aigninazy avy amy fitiavany zaho, hahavotro azy zegny. Ino moa antombony azon'ôlogno, izy koa mahazo raha jiaby ambony tany, fô very ndraiky fagnahy anazy na vaheloko izy. Na izôvy na izôvy ndraiky tsy magneky zaho avake fampianaragna anahy, Zanak'ologno koa mboa tsy hagneky azy koa tonga amy voninahitry anazy, avake nihy ny Baba mboa nihy ny iraka anazy masy. Volagniko aminare tsarabe fô misy aminare eto tsy ho faty koa tsy efa mahity fanjakagnan-Jagnahary. Koa afaka hery ny andro tavafaranjegny, nindesin' i Jesosy mboa ny Petera, i Jaona, avake Jakoba nakitry tatampo-tanety hivavaka. Izy koa mbola nivavaka igny Jesosy, niova fahitagny-tarehana Azy. Avake lamba nataony koa nanjary fotsy mamirapiratra. Ke igny nisy olon-droa lahy nikoragna taminazy, i Mosesy zare ny Elia. Niboaka tamim-boninahitry hagnambara fô tsy maintsy ho tinteraka Jerosalema agny ny hialan'i Jesosy eto ambony tany. Tafandry i Petera zare ny namany. Ke izy koa tintoatra zare, nahita voninahitr'i Jesosy avake olon-droa lahy niaraka taminazy. Izy koa hiala tamy Jesosy take i olon-droa lahy i, nivôlagny Petera. A ramose, tsara amintsika midoko eto, ke hanangany tragnolay telo eto zehe, ny araiky nihy na, ny araiky nihy ny Mosesy, avake ny araiky nihy ny Elia. Fô tsy hainy aby raha nivolagniny. Mbola ampivolagny raha zegny Petera, igny nisy rôndro nanarogno zare. Koa nahita zare tafiditry tagnaty rôndro igny gôgno telo lahy re, natahotro. Ke nisy raha nivôlagna avy tagnaty rôndro. Itô zanako vafidiky, tanoa izy. Izy koa negny nivôlagny raha i, Jesosy reriky fogna hita take. Nahatambava aby gôgnon'i Jesosy telo lahy re, ke tsy nahasahy nivôlambôlagny tamin'ôlogno sambaha araiky raha hitany tamin'ny andro i. Hamaregniny igny, izy koa fa nirôrogno avy tan-tampon-tanety tagny zare, igny nisy fôkon'ôlogno maroboe nagnantianty Jesosy. Ke tamy fôkon'ôlogno re, nisy lalahy araiky nangavy mafy i Jesosy ke hozy. Ah ramose, azafady lafiko fandehanà ô, mboa vonjeo koa zaho amy zaza lalahy tokagna hely tô. Fô afio edy zanako eh! Fô izy godagny ny masantoko, ke raha mihafatrafatra foagna avake mifanintontsintogna egny anazy jiaby, salakady mamôtaka raha nivy anazy, ke afa tegna voa mafy izy vao ialany masantoko i. Afa nangaviako gagnonare handroaky zeny fô tsy afaka zare. Namaly Jesosy kay hozy. Are fetr'olo ampivadibadiky, salakady tsy mafatoky. Er ny aforiagna mao za hidoko aminare avake handefitry aminare. Indeso atao zany kanazy eh. Izy koa efa nagnatogny izy azy tamy tatô i masantôko i nandavo azy kay nampihinjitry azy mafy salakady nampifanintontsinto. Nirahôgniny Jesosy mafy i masantôko i kay naivagny izy azy. Avy take nameno Jesosy babany. Magnagna aby olo jiaby take tamy habezany fahefagnanjagnahary. Zare jiaby koa mbola lany fagnahy tamy raha jiaby nanono Jesosy igny, nivôlagny Jesosy tamy gôgno anazy. Alainareo onogno tsara be i raha volaniko aminare tô, fô Zanak'olo afa hatolotro am-pelatagnan'olombelogno. Tsy heno gôgno anazy re ndraiky dikany raha nikoragniny. Salakady mbola navoany zare misy tsy ho hain-jare. Fô zare ndraiky tsy nahasahy nagnontany Jesosy dikan'ny raha nikoragniny. Nisy hevitry tonga tamy gôgnon'i Jesosy momba leh tokony ho talabe amin-jare. Hain'i Jesosy ndraiky raha tagnaty menimenin-jare, kay nalaka zaza raiky Izy, avake napetrany tailanazy. Avy take hozy Jesosy tamy gôgno anazy. Na izôvy na izôvy mandray zaza tô amin'ny agnaragnanahy, mandray zaho. Avake na izôvy na zôvy mandray zaho, mandray lay nagnasa zaho. Fô lay farany hely aminare jiaby, zegny tegna talabe aminare. Hozy Jaona avy take. Ah ramose, na hitologno nandroako masantoko tamin'agnaragnanahy zehe, ke nisakananay fô tsy namantsika. Hozy Jesosy namaly azy. Aza sakanagna izy, fô lay tsy manohitry are dia araiky aminare. Izy koa avy narihy ny fotoagna hagnalagna i Jesosy tambony tany teto igny, tegna tapa-kevitra handeha Jerosalema izy. Nagnandefa iraka izy mbô handeha tsy alôhalôha. Ke lasa gny iraka re niditry tamy tanàgna araiky ny Samaritana mbô hagnomagna fandraisagna azy. Tsy nagneky nandray azy ndraiky ny ôlogno takà, fô hitan-jare izy efa mitodi-dôha handeha Jerosalema. Izy koa afa hitan'i Jakoba zare ny Jaona gôgno anazy zegny, ho zare. Tompoko, izy koa ikehinà edy, anoho zare handatsahanay varitra avy an-dangitry, mbô hamono zare. Nizahan'i Jesosy zare rolahy, avake nanariny mafy. Nandeha tamy tanàgna hafa zare avy take. Mbola tan-dalagna, nanohy leha anazy Jesosy mboa nigôgno anazy. Igny nisy olo araiky nivôlagna taminazy. Izohanà zaho na aiza na aiza tany himboanà. Ke hozy Jesosy taminazy. Ny fôsa managna lavaka, ny vorogno magnembagna managna tragnony, fô ny Zanak'ôlogno tsy mbô managna tragno handriany na hialany disaka. Nivôlagna koa Jesosy tamin'ôlogno araiky hafa. Mizohia zaho. Hozy i ôlogno i avy take. Ah Tompo, avy lema alôha zaho mbôla handevigny babako. Fô hozy Jesosy taminazy. Avy lay lay tsy matoky Zagnahary handevigny lay maty zegny fô anah ndreky mandihana magnambara fanjakagnan-Jagnahary. Hozy olon-kafa ndraiky koa. Tompo, zah izo anah foa, fô i Des malôha zah mbôla hirasa vôlagna amin'ny ry havako. Fô hozy Jesosy taminazy. Lay ôlogno mitomboko hôraka ke mbôla mitodiky afara, tsy ilaigny ho agnaty fanjakagnan-Jagnahary. Toko fahafolo. Avy take nagnasa ologno 72 lahy hafa ndraiky i Tompo nagnampogno. Nalefany tsiaroroa diany nitety tanàgna tamy tany jiaby himboany. Hozy tamin-jare. Fôntry vokatra fô ampiasa vitsy. Ke mangahoa amy tompom-bokatra, handifasany ampiasa hamompogno azy. Mandihana, zah magnasare karazan'akondro agnivon'amboadia. Aza mitondra vôla, aza mifehy vatsy na kapa. Aza magnano mbola tsara olo jiaby an-dalagna. Le ologno mampiditra re an-dragno koragno aka, fiadanagna aminare an-dragno ato. Zare an-dragno aka koa mankasitriky tso-drano tsara amenare, ho azon-jare edy zegny. Fô koa tsy zegny ndreky, hiherigny aminare tso-drano amenare zare. Midôha amy tragno i aka re, mihomoana, avake minoma, le raha amen-jare. Fô ologno miasa tokony handray karama. Aza miôvaôva tragno idôha. Are koa tonga amy tanàgna araiky ke magneky are ologno aka, ihoano ze raha amen-jare are. Ke ankaivagno ologno marary aka, avake koragno amin'ologno fô afo mariny are fanjakagnan-Jagnahary. Izy koa ndreky tonga amy tanàgna araiky are ke tsy ahoan-jare, mandehana i arabe, ke zegny ho raha koragninare. Jofon-tany mipetaka amy hongotro are avy amy tanàgnanare bôka hifafanay hagnampanga are. Tokony ho hainare tsara be fô afo mariny fanjakagnan-Jagnahary. Volagniko aminare fô, mbôla raha hahazo ologno ty Sodoma taminy andro fitsaragna môramôra tsy toko raha hahazo ologno amy tanàgna zegny. Ho voa mafy anà Korazina, ho voa mafy anà Betsaida. Izy koa ty Tyr moa ty Sidona edy nagnanovagna asa mahamagna nanogno taminare teto, afel zare nitsotro mafy, ke nagnatao lampy fisaonagna ahaizagna zare niala amy raha tsy manjary nanonjare. Ke aminy andro fitsaragna, mbola raha hahavoa i Tyro avake Sidona aby moramora tsy toko raha hahavoa are. Ke anà ndreky Kapernaomy, hiverina amo hasondro farany ambony amy lagnitry anà? Ehe, tsy akagny, fô azetry farany ambany amy tany misy ologno maty anà. Le ologno mitandregny are mbô mitandregny zaho, avake le manohitry are mbô manohitry zaho, avake le manohitry zaho manohitry le nagnasa zaho. Ravoravo zare 72 lahy niherigny avy tagny ke nivola. Ah Tompo ô, masantoko ny nagniky zehe avy amy nagnarignanà e. Fa hozy Jesosy tamin-jare. Zaho nahita talaben'ny masantoko latsaka avy an-dagnitry karaha varatra. Indre are, afo nameky fahefagna handiadia aman-tingoro avake hala, handresy hery jiaby anagnan'ny fahavalo kay tsy hampagnino are. Fô are ndreky, aza ravoravo sambahy nagneky are masantoko, Miravoravoa fô Vasaotra an-dagnitry agnaragnare. Tamin'izegny, ravoravo tamin'ny Fagnahy Masigny Jesosy ke nivôla. Mankasitraka anà Zagnahary Baba Tompon-dagnitry moa tany zaho. Fô raha navonona tamin'olo manam-pagnahy avake manam-pahaizagna naboaka anà tamin'ny madiniky. Ia Baba, zegny tatôboe sitrapônà. Afo nameno babako zaho raha jiaby, ke tsisy ologno mahay ny zanaka izy koa tsy ny baba, na mahay ny baba izy koa tsy ny zanaka, mboany leh tiany zanaka hagnambaragna azy. Nitodiky tamy gôgno anazy Jesosy ke nivôlagna manôkagna tamin-jare. Sambatra re nahita maso raha hitinare. Ia, volagniko aminare fô, fôntry ampaminagny avake ampanjaka, mbô nagniry te hahita raha hitinare fô tsy nahita. Avake ty haregny raha regninare fô tsy naharegny. Nitsangagna ndraiky ampahay lalagna araiky nametraka fagnontaniagna hizahany fagnahy Jesosy ke hozy. Ino moa anoky ramose handovako fiainagna tsisy fitaperana? Hozy Jesosy taminazy. Ino ma voasoratra amy lalàgna ka? Ke magnakôry fazahoana onogno azy? Namaly ampahay lalàgna i. Itiavo Zagnaharinà amy fo-na jiaby, amy fagnahy-na jiaby, amin'angôvo-na jiaby, avake amy menimenina jiaby, avake koa itiavo namanà karaha egninà. Hozy Jesosy namaly azy. Raha hainà foagna izegny, anovo foagna zegny beky anà ho velogno. Hozy ampahay lalàgna ity hagnamarin-tegna. Izôvo koa moa namako. Namaly Jesosy kay hozy. Indraiky andro, nisy ologno araiky avy Jerosalema handeha Jeriko ke niravain-dahalo. Nindahin-jare lambanazy avake nipipohin-jare. Avy saiky naty i ologno i, avy take nilahosin-jare. Ke tafarany, nisy ampisorogno Israely araiky nandalo nahita azy nagnania tan-dalagny take, tsy nahoany boka izy. Nitsinjoviny foagna avy take nivirizany lalagna aby, nilahosany. Nisy Levita araiky ampitaha mpijoron'Israely avy take nandalo, tsy nahoany koa izy. Nifindra tamy sisin-dalagny taila izy, avy take nilahosany koa. Igny eky avy take tafaranjegny nisy Samaritana araiky, ologno tsy karazany raiky aminazy. Nandeha tamy tany himboany tonga take. Nahita i ologno voaraha i, nahinakinaka azy. Nagnatogno izy ke nisaorany menaka moho divaigny fery anazy avake nifiheziny. Nampakany tamboniny ny savaly anazy avy take nihentiny tandragnom-bahiny ke nitahany. Kiahy nandro, namitrahany denaria roa i tompon-tragno i ke hozy. Karikare izy. Na ho trino na ho trino volanina amboniny le hameky anah tô, zah ko miherigny i feky. Hozy Jesosy nagnontany i ampahelalagny i avy take. Izy ovy aminjare telo lahy redy hiverina fô nanjary naman'ny lalahin'ny Ravendahalo i. Hozy namaly azy. Leh nahinakinaka azy. Hozy Jesosy taminazy. Andà anake mba magnanovo karaha zegny. Jesosy avake gogno anazy koa mbola nanohy dia igny, tonga tamy tanagna araiky izy, ke nisy viavy araiky, Marta agnaragnanazy. Nampiditry azy tandragno. Manan-drahavavy izy, Maria agnaragnanazy. Nantotry tailany hongotry Tompo i Maria, ke nitandregny koragnanazy. Fô i Marta ndraiky sôfy nagnano raha jiaby, ke avy bôka izy nivôla. Ah Tompo, tsy mampagnino anah mô, zaho reriky fogna avelan'ny rahavaviko io mikarakara anah, mbô tsy avy mitahy zaho edy izy. Namaly ndraiky ny Tompo. Marta, Marta, maro raha iasan-dôha avake idôgnana, fô raha raiky fogna ilaigny. Ke i Maria afy nifidy anjara tsara tsy halagna aminazy. Toko faha-11. Andro araiky, nivavaka tamy tany araiky Jesosy. Koa fa negny nivavaka Izy, nivôla ny gôgno anazy araiky. Ah Tompo ô, mbô ampianaro mivavaka koa zehe, karaha nampianaran'i John gôgno anazy igny. Hozy Jesosy. Magnanjegna hoa no nare koa mivavaka. Ah Baba, mbô ho hain'ologno jiaby, hagneky fô anà reriky Zagnahary Masigny. Ho azon'olo onogno fô afo tônga fanjakagnanà. Ame zehe isan'andro hanigny fanaoko zehe. Alà helokonay, hotry nagnalanay helok'ologno jiaby diso taminay. Avake aza ambela ho vatôgno amin-draha tsy manjary zehe. Ke hozy Jesosy tamin-jare. Ohatra edy e, managna namagna araiky anah ke mirebareba mitaregny aminazy sasakalin-dahy. Aa havako rô, mbô ampandrambazo mofo telo koa zaho, fô misy havagna avy lavitry vo tônga aminahy aka ke zah ndreky tsisy hanigna hamegny azy. Hamaly bôka le handragno, mbô aza manabataba zah koa. Tamiagna anah ef migala, zanako ef mandry, Noho zegny, zaho tsy afaky hifôha hagname zegny anah eh! Volagniko aminare fô, sambaha izy tsy hifôha hagname môfo anah, amy fihavanagna, hifôha fôgna izy ke hagname raha jiaby ilainah misy anatsimo hanabataba azy eky. Ke ho zaho aminare, mangahoa beky hahazo, mitadiava beky hahita, magnonkôgna beky hisokafon-tamiagna. Fô leh mangaho hamegny, leh mitady hahita, avake leh magnonkogno hanokafan-damiagna. Mbô izôvy moa aminare baban-jaza koa angahoan-janany môfo hagnamia azy vato? Avake, angahoany laoko hagnamia azy mantongôro hosotrany laoko? Avake koa, angahoany antodim-bôrogno hagnamia azy hala? Sambaha re ologno ratsy, mahazo no hagname raha tsara zany-kare. Lombolombon-jegny eky, babinare an-dagnitry agny hagname Fagnahy Masigny leha mangaho aminazy. Nandroaka masantoko moa Jesosy taminjegny. Koa niboaky masantoko i, nivôlagna lehy moa. Ke magnagna abologno take. Fô nisy ndraiky nivôlagna. Fahefagna avy amy Belzeboba, talaben'ny masantoko nandroasan'ny masantoko i e. Ny sasany ndraiky tia mandriky Jesosy, ke nagnasa azy hagnano raha mahimagnina magnambara fô avy amin-Jagnahary fahifagnanazy. Afa hain'i Jesosy ndraiky raha tagnaty menimeny anazy takake hozy. Hirava gny fanjakagna miady andragno, avake ho fôtry tsisy tavela tragno aminazy aka. Izy koa miady andragno talaben'ny masantoko, Fomba akory mbola mampaharitry fanjakagna anazy? Are mivôlagna fô fahefagna avy amy Belzeboba androasako masantoko. Izy koa fahefagna avy aminazy tatoboe androasako azy, mbô fahefagna avy amin-jovy ndreky androasan'ny leh milagny aminare azy. Ke nohonjeny, leh milagny aminare fôgna hagnadiso are. Fô kô zaho edy, tegna herin-Jagnahary androasako masantoko, ke mibaribary amin-jegny fô afa aminare aketo fanjakagnan-Jagnahary. Izy koa ologno matanjaka, salakady afovoagno amy raha fiadivagna miambigny tragno anazy vao haharo fanagnagna anazy. Izy koa olo tegna matanjaky lombolombon'azy ndreky tônga ke maharesy azy, halaka raha jiaby fientiny tompon-tragno miady leh natokisany, ke handrava azy, avake hirasa raha azony. Leh tsy miaraka aminahy, manohitry zaho. Avake leh tsy miaraka mamompogno aminahy, mampipariaka. Izy koa miboaka amin'ologno masantoko, mandehandeha amin'ny tany tsisy rano mizaha tany hialagna disaka. Izy koa tsy mahita izy, hozy, Hody amin'ny tragno anahy leh niboahako zaho. Igny tatoa izy miherigny ke mahita tragno anazy talôha vafafa, madi, salakady milamigny tsara be. Ke lasagna koa izy hizaha masantoko fito hafa ratsy lavitry lombolombo take, ke miaraka miditry akaza re jiaby, ke magnorin tanagna aka. Iafaran'i ôlo zegny hahay ratsy lombolombo anazy talôha. Koa avy nivôlagna zegny Jesosy, nisy viavy araiky tagnivon'ôlogno maro take nivôlagna nafy. Sambatry nino nitondra ana tambôtry ka avake nampinono ana. Fô hozy ndraiky Jesosy. Lombolombo-njegny leh mitandregny koragnanjagnahary ke mankatô azy. Nahe maro fagneko ologno tafivory, ke nivôlagna Jesosy. Ratsy fagnahy ologno ava izy ze. Mizaha raha mahamagna, fô tsy amegny izy koa tsy le nihin'i Jaona mpaminagny. Famantaragna tamin'olo ty Ninive bôka i Jaona. Karaha njegny koa, famantaragna amin'olo ava izy ze Zanak'olo. Amina ny fitsaragna, hitsangagna agnatrehan'olo ava izy ze ampanjakavavy avy atsimo, ke hagnameloko zare. Fô niala avy am-paran-tany izy hitahiany ny fahendreagnan'i Salomona mpanjaka. Fô misy ologno lombolombon'i Salomona ndreky aketo. Aminy andro fitsaragna, hitsanga agnatrehan'ologno avaizè ologno jiaby ty Ninive takake hagnameloko zare. Fô niala tamy fomba tsy manjary zare ty Ninive tamy toritenin'i Jona. Fô aketo ndreky misy ologno lombolombon'i Jona. Tsisy ologno mandrehitry lalampogno ke zizigna, na voany ambany vatry fô. Apetrany tsarabe amy fipitrahany mbô hahity mazava leh miditry andragno. Masonà jiro ny vatagnanà. Izy koa tsara masonà, mazava aby vatagnanà jiaby. Fô masonà koa maizigny, maizigny koa vatagnanà. Ke tandremo mbô tsy hanjary maizigny hazavagna misy aminà. Aminjegny, izy koa mazava vatagnanà jiaby ke tsisy ilany maizigny, Hazava tsara be karaha nazavain'ny lalampogno mirehitry ke mampazava ana. Koa avy nivôlagna zegny Jesosy, nisy Fariseo araiky nagnantso Azy hihinagna tandragnoan'Azy. Niditry Jesosy ke nantotry hihina. Lany fagnahy i Fariseo i nahita Azy tsy nanasa tagnagna alôha nihina. Nivôlagna ny Tompo taminazy. Are fariseo re! Anonare madio tsara be velany kopy avake lasety, fô agnatinare ka feno halatra avake haratsiam-pagnahy. Are lefaka! Zagnahary tsy nagnano ny ivelany foagna fô mboa ny agnatiny koa. Ame ologno mijaly raha agnaty kopy avake lasetinare, fô hadia aminare raha jiaby. Voa mafy are Fariseo, fô vaefinare amin-Jagnahary ampahafolony solila avake veromagnitry mboany agnagna famboly isan-karazany. Fô anonare tsisy dikany ny marigny avake fitiavan-Jagnahary. Iregny leh tsy maintsy anogny, ny sasany koa tsy azo ambela. Voa mafy are Fariseo fô tianare fanteragna alôha amy tragno fivavahagna avake tianare arabain'olo bazary. Voa mafy are, fô karaha fasagna tsisy mariky ke voa tsy diadian'ologno fô tsy henjare. Nivôlagna bôka araiky tamy ampahelalagna re tamy Jesosy. A ramose, anà mivôlagna zeny kony, manihitihy zehe jiaby reto e. Hozy Jesosy. Voa mafy ndreky koa re mpahay lalàgna, fô asianare mitondra entagna mavesatra ny olo, fô are ndreky tsy mitondra sambaha amy tôno tôkagna aby. Voa mafy are fô agnanovana re rarivato fasagna mpaminagnin-Jagnahary re. Leh kinia ny vononon-drazagna re. Noho zeny, are vavolombelogno magnambara fô tianare raha nanonon-drazagna re. Razagna re mô namono, are ndreky nagnano rarivato. I raha zegny efa nivolagnin-Jagnahary amy fahendreagnan'azy fô, Hagnasa mpaminagny avake kindrignanahy amin-jare zaho. Ke ny sasany amin-jare regny hivinogny, ny sasany ndreky nampijaligne. Ke hadignin-Jagnahary amy taran-kavaizay raha niampaminagny anazy jiaby leh nivinogny leh tsy namorônagny raha jiaby, nanomboky tamy ran'i Abela, nifaragny tamy ran'i Zakaria leh nivinogny tagnelagnelan'ny latabo fisorogna avakeo toeragna tegna masigny. Ke volagniko aminare tatô fô hadignigny amin'ôlogno avaizay i raha zegny. Voa mafy are ampahay lalàgna, fô nalainare fagnalahidin'ny fahaiza. Are mô tsy miditry, avake lay ty hiditry ndreky sakaninare. Koa niala take Jesosy, vignitry be i ampahay lalàgna avake Fariseo re. Ke nagnontanian-jare karazan-draha maro izy. Salakady nizahan-jare hevitry hamandrihagna azy avy tamy raha nikoragniny. Toko faharoa ambinifolo. Tamin'izegny, koa tafavory maroboe ny ôlogno tsisy amoaham-balavo, nivôlagna tamy gôgno anazy Jesosy. Tandremo re se hazon'ny lalivaigny ny Fariseo ke hagnano tsara vôlagny imaso, fô tsisy raha navôny ke tsy haboaka, na tsisy raha misitriky ke tsy ho hay. Na ino na ino volagninare amy maizigny, ho regny amy mazava. Leh bisibisihinare mangingigny an-dragno igny, hambara an-tafotragno ndreky. Volagniko aminare namako, aza atahôragna lay mahefa mamono vatagnan-tegna, fô tsisy raha hainy eky ambonin-jay. Fô atoroko are lay tokony atahôranare, matahôra lay manam-pahefagna hagnary agnaty afoboe koa fa nivonony are. Ia, volagniko aminare, matahôra azy. Tsy parata roa mao vidin'ny fôdy dimy? Zare regny tsisy hadion-Jagnahary samba toka. Samba viron-dohanare i vahisany aby. Azy matahotro, fô are i sarobidy lombolombo ny fôdy maro. Raha volagniko aminare, na izôvy na izôvy magneky zaho agnatrehan'ôlogno, hikenjanak'ôlogno ndreky izy agnatrehan'ny iraka Zagnahary. Fô leh tsy magneky zaho agnatrehan'ôlogno, mbô tsy hikehiky ndreky izy agnatrehan'ny iraka Zagnahary. Na izôvy na izôvy, magnano koragna hanohitry ny Zanak'ôlogno, mbôla ho vavela heloko, fô lay manihy ty Fagnahy Masigny ndreky tsety ho vavela heloko. Are koa indesigny hitsaraigna andragno fivavahagna nagnatrehana na mpitondra na manam-pahefagna, azy miasa lôha amy raha avalinare, na amy raha hivolagninare. Fô Fagnahy Masigny hagnatoro hevitry are amy raha tokony hivolagninare aminjegny. Nisy araiky tamin'ologno maro take nivôlagna tamy Jesosy. Ramose, volagno i rahalahiky mbô hirasalovanay. Fô hozy Jesosy taminazy. Alala, izôvy moa nanindry raha hitsara are avake hirasalaovana are? Hozy tamin'ologno take. Mitandrema, ke miarova tegna re mba tsy ho azon'ny fitiavam-bôla, fô aignin'ôlo tsy miankigny amin'ny hafontrian-draha anagnany. Nagnano fagnoharagna tamin-jare Jesosy ke hozy. Nisy lalahy raiky manan-kariagna salakady manan-tany mahavokatra. Nieritreritra izy, Akoho raiky hanoky, fô tsy managna tragno hampônako vokatra zaho. Hitoko hevitry. Hifohariko tohotry anahy ke hagnano lay maventiventy zaho hampônako vary anahy jiaby avake fanagnagna anahy jiaby. Aminjegny, hivôlagna amin'aigny anahy zaho. Ô zaho ô! Manan-kajiagna fôntro mahadigny taogno maro anà. Mialà disaka, mihomàna, minoma, anovo raha jiaby tianà hanogny. Fô Zagnahary ndraiky hivôlagna aminazy, Anà lefaka. Hariva foagna, halagna aminà fagnahinà. Ke ho ninjôvy raha jiaby nafompognonà re? Karahanjegny le namompogno hariagna ny vatagnanazy fogna fô tsy manan-kariagna amin-Jagnahary. Hozy Jesosy tamy gôgno anazy. Ke nohonjegny, volagniko aminare, azy miasa lôha amy hanigny le hilainaignanare, avake lamba le hisikininare. Fô ny aigny mihoatry noho ny hany, ny vatagny mihoatry noho ny sikiny. Aleo onony goaka, tsy mamafy na misangotro, salakady tsisy tragno fikajianan-draha na tohotry, fô Zagnahary mamelogno zare. Tsy aremo ambonimbony tsy toko voro? Ke izôvy aminare, samba dila fidôgnan-draha, mahay mankalava andro iaignany. Samba alay farany hely aby tsy vitinare, magnino are mbola mitsentsegny? Dinihinare fanirian'ny folera, tsy miasa, na manenogno zare, Fa volagniko aminare, sambahy Solomona tamy voninahitra anazy jiaby tsy nisikiny lamba tsara karaha raiky taminjare regny. Samba raha maniry an-tanimboly aby ampitafian-Jagnahary karahan-jaigny niany, fo amaraigny ndraiky hiroany agn'afo. Lombolombon-jaigny are. Are hely fatokisagny. Ke aza fitadiavagna raha hihoaninare avake raha hinominare foagna mahavesoko are. Aza mitsentsegny eky are. Lay tsy matoky Zagnahary magneragny tany jiaby, tegna mitady raha jiaby ze. Fô hainy babinare raha jiaby tokony hilainare. Tadiavinare malôha fanjakagnan-Jagnahary fô Zagnahary ndreky hagname are raha jiaby ilainare. Aza matahotro are ondry vitsy, fô sitrapôny babinare hagname are fanjakagnanazy. Ambidia fanagnanare, avake ame lay mijaly vidiny. Magnanovy sandrify tsety rôta ho nihinare, mampôna hariagna an-dagnitry, agny izy tsety lany, salakady tsy azo nampangalatra avake tsy lany kalalao. Lay tany misy hariagna nare foagna ho hisy fônare. Magnanova vôgno, avake ariheto jironare. Magnanova karaha mpiasa mandigny sefon-jare mody avy nagnaton-tsintoka re. Izy koa tonga magnonkôgno igny, sokafon-jare edy. Sambatra mpiasa ilay hitan'ny sefon-jare miatry torimaso amin'ny leran'izy tonga. Volagniko marigny aminareo tatobo e, fô hireritry i sefo i ke hampantotry zare hihinagna salakady hikarakara zare. Tegna sambatra zare koa takatry sefon-jare magnanjegny. Sambà sasakaly na magneno akôho izy tonga, ke mahita mpiasanazy re miaritry torimaso. Aleo onogno fô ko hainy tompon-tragno edy lera hiaviany ampangalatra, hiambigny izy ke tsy hambelany hitafihigny tragno anazy. Anoho koa re miomagna, fô ho avy ny Zanak'ôlogno amy lera tsy ahihinare. Hozy Petera. Tompoko, zehe mô koragnana fagnoharagna ze sehe ologno jiaby. Hozy ny Tompo. Izôvy moa mpiasa mafatoky, avake manim-pagnahy, hasain'ny sefo anazy hibeko ny sasany salakady hagname zare anjara hanigny amy lerany? Sambatra ny ampiasa le hitan'ny sefo anazy miasa karahanjegny, koa tônga izy. Volagniko aminare tatobo e fô. Hitindreny hikarakara fanagnana azy jiaby izy. Fô izy koa ke mbôla mieritreritry am-pônazy takà i ampiasa zegny, mbôla ho ela sefônazy vô ho avy. Ke mamopoko ampiasa lalahy, môho viavy sasany izy salakady hômagna avake mino toaka ke mamo. Ho tônga sefônazy zegny amin'ny andro tsy ahihiny, avake amy lera tsy hainy. Ke hisaziny mafy izy avake hatrôtriny amin'ôlo tsy mafatoky. Le hampiasa mahay sitrapony sefo anazy, fô tsy miomagna salakady tsy hagnano zegny, hipipohiny mafy. Fô le tsy mahay sitrapon'azy ndreky ke magnano raha tokony hampohagna azy, popohiny môramôra. Fô le hamegny fôntry, hitakiagna fôntry. Le nasiany nikajy raha fôntry, ho fôntry koa raha agnontaniagna azy. Tonga hanôraka afo ambony tany aketo zaho, mbô karaha kôreky fagniriagnanahy mbô irihetan'zegny malaky. Zaho tsy maintsy hanogno batisa, mbô karaha kôreky asalôhanahy mpampihivitan-jegny. Hiverinare mô tonga ambony tany zaho hampihavagna? Tsy zegny, ho zaho aminare fô hampisaraka. Manomboka ho avy agny, ho hisy ologno dimy tragno araiky tsy hitovy hevitry. Telo hanohitry ny aroa, avake aroa hanohitry ny telo. Tsy hitovy hevitry zare ke, ny babany hanohitry zanany lahy, zanany lahy hanohitry ny babany, ny reniny hanohitry zanany vavy, zanany vavy hanohitry ny reniny, ny rafoazam-bavy hanohitry vinantovaviny, vinantovavy ndreky hanohitry rafoazam-baviny. Hozy Jesosy tamin'ologno jiaby take. Izy koa hitinare mandondogna avandrefagna ny andro, hozy are, hagnoragna ny andro. Avy tatô zay. Izy koa avy atsimo agny, hozy are, hafan'andro. Zegny tatô. Are tsara vôlagna imaso. Hainare fantarigny toetry ny tany avake lagnitry. Fô magnino ndreky tsy ahaizinare malakonogno raha misy amin'ny andro ake i? Magnino moa re tsy mahay mitsara lay tegna marigny? Ary ilay managna ady aminà igny koa miaraka hagnatogno manam-pahefagna, koa mbôla an-dalagna, anova raha hihavanagna aminazy. Seh be hitondra anà amin'ny ampitsara izy. Ke ny ampitsara handefa anà amin'ny ampanady. Avake ampanady ndraiky hampiditry anà an-dragno mahizy. Volagniko aminà fô tsy ho afkake anà mpampagnifana vary reventy farany hely. Toko fahatelo ambinifolo. Tamin'izegny, nisy ologno nitantara tamin'i Jesosy momba Galiliana re, tamin'zare nanolotro sorogno tamin'i Zagnahary igny, Nivinoin'i Pilato ke naharony tamy sorogno ranjare. Ke hozy Jesosy tamin-jare. Hiverina re mô i Galilianina re matoa zare nivinogny, zare tegna fontry heloko lombolombo ny Galilianina jiaby. Ehe, ho zaho aminare, koa tsy mitsôtro are ke miôva fô, ho faty aby are jiaby. Avake ny ologno 18 natin'ny lavoan'ny tilikambo ty Siloama, hiverina re fô iregny tegna mpagnano heloko lombolombogn'ologno jiaby ty Jerosalema? Ehe! Ho zaho aminare, koa tsy mitsôtro are ke miôva fô, ho faty karaha zare koa are jiaby. Ke nagnano fagnoharagna atao Jesosy. Nisy ologno araiky nanagna mandresy, namboly ny tantanim-boaloboko anazy. Ke nandeha take izy hizaha tegnany fô tsy nahita. Ke hozy tamin'ny ampiasitany, Afy telo taogno zah zay nizaha tegnany tamin'ny mandresy to fô tsety nahitagna tegnany. Tive agny izy. Magnino moa izy magnety tany ake? Fô i ampiasa tany iny ndreky nivôla. Ambilay fogna malôha izy amy taogno to Tompo, fô hangadiky magnodidigny azy avake hataoviko zeziky. Anoko fô mbô hamoa eky izy amy taogno ho avy. Kô tsy zegny ndreky tive na eky. Tamin'andro fialan-disika araiky, nampianatry tandragno fivavahagna Jesosy. Ke nisy viavy araiky take azon'ny fagnahy mahatararegny tagnatin'ny 18 taogno, ke vôkoko tsy mahefa miandra. Koa nahita azy igny Jesosy, nagnantso azy salakadinivôla. Avy avy. Afaka amin'aretigny ana. Avake namitrahan'i Jesosy tagnagna izy, ke samby araka te afaka nitsanga mahitsy izy, salakady nankalaza Zagnahary. Vignitry boaka talaben'ny tragno fivavahagna, fô nampahivagn'olo tamin'ny andro fialan-disaka Jesosy, ke hozy tamin'ologno jiaby. Andro enigny foagna toko hiasà, ke tongava re ankaivagna agnatin-jay, fô tsy amin'ny andro fialan-disaka. Fô hozy Tompo namaly azy. Are tsara vôlagny imaso. Are mô tsy samby mamaha omby anazy na savalinazy hiala amy tany nihinanany ahitry, ke hitondra azy hinon-drano amin' andro fialan-disaka? Ke i viavy taranak'i Abrahama i nampijalian'ny talaben'ny maso-antoko 18 taogno, tsy tokony hivahagna ho afaka an-tady mô izy amin'ny andro fialan-disaka? Megnamegnatry zare jiaby ampanohitry Jesosy amy valin-koragnanazy zegny. Fa ologno jiaby ndraiky ravoravo avy amy hatsaran raha jiaby nanono. Ke hozy Jesosy. Ka raha ino moa fanjakagnan-Jagnahary? Ino raha hagnoharako azy? Ka raha vy mbamaho, nalainy lalahy araiky ke namboly ny tantanimboly, naniry izy, ke nanjary kakazo maventy, avake nagnanovam-borogno tragno tagnantagnany. Hozy koa Jesosy. Ino koa hagnoharako fanjakagnan-Jagnahary? Karaha lalivaigny nalainy viavy araiky ke naharony tamy lafariny telo kovety papy jiaby hibohaka. Nitety tanàm-be vake tanàgna hely Jesosy, ke nampianatra salakady nandeha ty Jerosalema. Nisy ologno araiky nagnontany Azy ke hozy. Ramose, vitsy moa ologno azo avotana? Ke hozy Jesosy namaly ologno aby re. Misisiha tsara be re hiditry amy tamiagny mahity, fa ho zaho aminare, maro ty hiditry fô tsy ho afaka. Kô nitsangagna namody tamiagna igny tompo-tragno, are ndreky mbôla tailan-tragno tagny. Ke hagnonkogno tamiagna avake hivôlagna re, Sokafo zahay tompoko ô! Hamaly izy, Ehe, tsy haiky fiaviagnanare eh! Aminjegny hivôlagna re, Niaraka nihinagna salakady ninon-drano taminà zehe, avake anà nampianatra tan-dalambe jiaby tan-tanàgnanay. Hivôlagna koa izy, Tsy haiko fa viagnanare, miala aminahy, are ampagnano raha tsy manjary. Agny eky aretagny hitomoagny avake hahita ny tegna fijaliagna. Izy koa mahita i Abrahama, Isaka, avake Jakoba, mboany ampaminagnin-Jagnahary jiaby amy fanjakagnan-Jagnahary. Fô are ndreky varoaky ivelany agny. Ho tônga aby ôlogno avy atsignana, andrefa, avaratra, avake atsimo, ke hantotry hiaraky hihinagna amy fanjakagnan-Jagnahary. Ke igny misy lay farany ho voalohany avake lay voalohany ho farany. Tamin'izegny, nisy Fariseo sasany nagnatogno Jesosy ke nivôlagna taminazy. Miala aketo ana, ke mandehana an-tany hafa agny, fô tian'i Herody hivinogny. Fô hozy Jesosy. Inda volagno i fosalahy igny. Za mamboaky masantoko avake mampahivigny niany, amaregny, avake afaka amaregny, ankifeky asanahy. Fô tsy maintsy manohy dianahy zaho niany, amaregny, avake afaka amare. Fô tsy manjary, izy koa ampaminagnin-Jagnahary hivonogny ivelan'i Jerosalema. Ah Jerosalema! Ah Jerosalema! Anà leh mamono, salakady mambalabala vato mpaminagnin-Jagnahary nalefany handeha aminà. Afy impiry moa zah seka hamory olognonà aminà haketo karaha reny akôho misakôko zany ny ambany helitranazy. Fô are ndreky tsy nagneky. Tanagnanare avy le aminare ho nihinare. Avake volagniko aminare, tsy hahita zah eky are papy hivolagninare fô hitahin-Jagnahary le havy amin'ny agnaragnanazy. Toko fahefatra ambinifolo. Tamin'andro fialan-disika araiky, Jesosy koa niditry tandragnon'ny talaben'ny Fariseo araiky hihinagna igny, nitsikolovin-jare tsara be. Igny ndraiky nisy ologno araiky azon'aretigny mibohabohaka talohan'i Jesosy take. Ke hozy tamin'ny nampahay lalàgna avake Fariseo. Manjary anogno moa mankaivagn'ologno amin'ny andro fialan-disika se tsy manjary? Fô tsy nivôlagna zare. Nitana ny ologno marary ke naiva. Avy take nasainy nody. Hozy Jesosy tamin-jare. Izy avy aminare moa managna zanaka, na omby latsaka ambarikan-drano, Ke tsy hagnala azy amin'ny andro fialan-disaka. Tsisy nahavoalan-draha zare. Hitan'i Jesosy fô samby nifidy fanteragna alôha zare nantsôvigny. Ke nagnano fagnoharagna tamin-jare Izy. Anako antsôvin'ôlogno amy sintaka, azy mirombaka fanteragna alôha, sehbe misy ôlogno maventiventinà fôgna tônga avy afaranà. Ke i ôlo nagnantso anà i fôgna hagnala anà ke salakady hagname fanteragna i ôlo i. Ho megnamegnatra anà ke hifindra amy fanteragna farany afara. Anako antsôvin'ôlo, mangala fanteragna farany afara, ke izy koa tônga i ôlo nagnantso anà i, hivôlagna aminà. Azy mahafady mandihana alôhalôha ro anà eh! Aminjegny eky anà vô tegna hahazo haja amin'ôlo miaraka hômagna aminà. Fô ôlogno jiaby magnambony tegna hazetry, fô leh magnambany tegna ndreky hasondrotro. Hozy Jesosy tam'leh nagnantso Azy hihina. Anà koa magnantso olo hihina, na antoandro na aly, aza mbô kamaradinà na rahalahinà na havanà, na ôlogno manan-kariagna tanàgna raiky aminà fôgna antsôvinà. Sahy be anà mbô antsôviny koa andro hafa, ke ho vavalin-draha nanonà taminazy. Fô anà koa magnantso olo hihina, antsôvy ologno mijaly, ologno misy antsa, ologno mikotrila, olo maizy maso. Ke ho sambatra anà fô tsy vavalin-jare raha nanonà tamin-jare. Zagnahary ndreky hagnonitry zegny aminà amy fitsanganagn'olo marigny ho velo. Hozy olon-draiky niaraka nihinagna tamin'i Jesosy take koa naharegny raha nikoragniny. Sambotry ilay voaantso amin'ny fihinanam-be hiaraka amin'ny fanjakan-Jagnahary. Ke hozy Jesosy taminazy. Nisy ologno araiky nagnano fihinana, ke nagnantso ologno maro. Koa tônga lera fihinanam-be, nagnasa ampiasana azy araiky izy hivôlagna amin'olo jiaby nantsôviny fô pare ny hany. I olo jiaby rey ndreky samby niala tsigny aby. Ke leha araiky voalohany nivôla. Afy nividy tany zah ke tsy maintsy andeha hizaha azy ke mangavy anah zaho aza amiagna tsigny. Nivôlagna koa le faharoa. Miala tsigny aminah fô misy aomby fôlo vovidiky ka le zah ake i handeha hagnôhatra hampiasa azy. Ny fahatelo ndreky nivôla. Voa avy naninty ka zah ke tsy ho lasagna akagny. Niherigny tamin'ôlo nagnasa azy hampiasa i avy take salakady nivôlagny valinteny jiaby regny. Vignitra bôka i ologno tompon'antso io ke, hozy tamin'ny nampiasana azy. Mandehana malaky i arabe an-tanàgna agny, avake amy sampagnan-dalagna jiaby anà. Ke ampidiro akato aby leh mijaly, leh misy antsa, leh maizy maso jiaby, avake leh mikotrila. Hozy ampiasa io kôf nihery. Afy nanoky aby raha nasiana zaho jiaby tompoko fô mbôla misy fanteragna fogna aka. Nivôlagna koa lay tompon'antso tamin'ny nampiasana azy. Mandihana ndreky anà amy lalambe avake magnôlitry tanimboly. Ke tire ologno jiaby mbô hitsôfotro akato beko feno tragno anah. Volagniko aminare fô i ologno aby nantsôvigny regny tsisy hagnandragna hanigny anah sa mba haraiky aby. Nisy ologno maro boe niaraka tamy Jesosy ke nitodiky tamin-jare Izy salakady nivôla. Izy koa misy ologno te hagnaraka zaho, tokony ho zaho tia tiany tsy toko ray aman-dreny anazy, avake vady aman-janaka anazy, mboany leh voatriky raiky aminazy, avake lombolombo ny aigny anazy aby. Fô izy koa tsy zegny, tsy hanjary hikehiko gôgno anahy. Na izôvy na izôvy tsy mitondro kakazo fijaliagna anazy, salakady tsy miaraka aminahy, tsy kehigny ho gôgno anahy koa. Izôvy aminare mô, izy koa hanangagna tilikambo, ke tsy nantotro malôha handiniky vôla tokony ho lany mbô ho hita ny ampy vôla hankifanizegny na tsy ampy. Sahy be bôka, vatsagna ke i fôtotry ke tsy voatôhy hankily fahan'ologno jiaby. Ke ho zare, mbô nitikatiky nagnorigny tragno i ôlogno i fô tsy nahefa. Izôvy mô ampanjaka andeha hiady amin'ny ampanjaka hafa, ke tsy hantotro malôha izy, Handiniky tsara be mbô hahaizany na azony anogny amy maramila ray aligny na tsy azony anogny hiady amy fahavalo managny maramila roa aligny. Izy koa tsy azony anogny boka, letry mbola lavitry igny ny fahavalo, afa hagnandefa ologny tsy alôhalôha izy hagnano raharaham-pihavana. Are jiaby ake koa karahanjegny, izy koa tsy mahafoy raha jiaby anagnanare, tsy azo ekehigny ho gôgno anahy. Tsara ny sira, fa izy koa sira ndraiky manjary matsatso, ino eky raha masira azy? Salakady tsy mampanjary tany, Na tsy manjary anogno zeziky ary ampoagna. Le manan-tadigny itandrignesagna, mitandrignesa. Toko fahadimy ambinifolo. Nagnatogno Jesosy am-pitaky karatra, avake mpagnano heloko maro hitahino Azy. Nignognono Fariseo avake mpahay lalàgna, ke ho zare. I lalahy mandre ologno mpagnano heloke miaraka homagna aminazy. Jesosy ndraiky nagnano fagnoharagna tô tamin-jare. Izôvy aminare mô leh managna ondry zato, fô very ny araiky, ke tsy ilaosany ankiaka agny ny 99, ke handeha izy hizaha leh araiky very papizy ho hitany. Izy koa hitany igny, hataony agnave, ke ravoravo izy. Izy koa tonga tandragno anazy, navoriny komarady anazy, avake olo nifankariny ke hozy, Avia hiariky ravoravo aminahy, fô hitako io ndranahy very igny. Ambarako are fô misy firavoravoagna karahanjegny an-dagnitry, aminy ampagnano heloko araiky miôva fô, tsy tô zay olo marigny 99 tsy mila miôva fô. Izôvy mô viavy managna vôlafotsy madiniky fôlo, ke very ny araiky, ke tsy ampirehitry lalampogna avake hamafa tragno salakady izaho tsara be papizy ho hitany. Izy koa hitany igny, mamory viavy komaradinazy izy avake lay fankariny azy. Ke hozy amin-jare, Avia hiarikiravoravo aminahy fô hitoko vôlafotsy anahy araiky. Karahanjegny koa, hozaho aminare, Ho hisy firavoravoagna amin'ny iriky Zagnahary amin'ny ampagnano heloko araiky miala amin'ny raha tsy manjary nanony. Hozy Jesosy. Nisy lalahy araiky nanan-janaka roa lahy. Hozy leh zandry tamy babany, Ah baba, amezaha anjara hariagna tokony ho nihinahy. Nirasainy tamin-jare mirahalahy fanagnana azy. Koa fa afaka andro vitsivitsy igny, nafompogny leh zandriny fanagnana azy jiaby ke lasagny nandeha ty lavitry tagny izy. Avy take nilaniny tamy fiainagny tsy manjary fanagnana azy. Izy koa lany fanagnana azy jiaby, nisy silôgny mafy tamin'ny tany zegny ke nijaly izy. Nandeha izy avy take, ke niasa tamy tompon-tany araiky tamy tany i. Ke nasainy nandeha tan-tanimboly hiambigny lambo. Tsy kiniany hihinagny hanigny lambo re fô tsisy ologno hagname hanigny azy. Izy koa niherigny saignanazy, hozy avy take, Ah! Maro gn'olo karamain'i babako, managna hanigny fôntry, fô zah ndreky matin'ny ty hihinagna tô. Handeha zah, hody amy babako, ke hivôlagna aminazy, Ah babako, afa nagnano heloko tamin-Jagnahary avake taminà zaho, ke tsy tokony hanonà zanakanà eky. Fampitoviso amin'ologno araiky karamaina aza aho. Lasagny izy avy take, ke nody tamy babany. Mbola ty lavitra izy, hitany babany tsinjo. Nahinakinaka azy babany ke nihazakazaky nagnantihanty azy ke nametsa azy salakady nioroko azy. Ke hozy i zanany i taminazy, Ah baba, afa nagnano heloko tamin-Jagnahary avake taminà zaho, ke tsy tokony hanonà zanakanà eky. Fô babany ndreky nivôlagna tamin'ny nampiasa anazy ke hozy, Alay malaky akanjo farany tsara ke ataovo aminazy, avake ataovy perche tagnananazy, avake kapa amy hongotro anazy. Ke indeso atô zanak'aomby mifaha, ke vinoa, avake anohy hatsika hagnano fihinanam-be salakady hiravoravo. Fô i zanako tô afa nanogno maty, fô velogno ndreky. Salakady afo nanogno very fô hita ndreky. Ke niravoravo zare jiaby. Taminy ndreky tantanimboly tagny zanany talagnolo. Izy koa nody igny, ke tonga nariny tragno, naharegny raha nagneno avake dihy. Ke nagnantso ampiasa raiky izy nagnontonia ny antony raha zegny. Hozy ampiasa i taminazy, Tonga akabo aky rahalahinà, ke nasainy babanà nivonogno zanak'aomby nafahy. Fo avy tafiherigny tsara be aminazy izy. Vignitra izy avy take ke tsy mety niditry andragno, fô nibodiky ty velany. Niboaky i babany avy take ke nampiditry azy. Ke hozy talagnolo anazy tamy babany. Mbô hitanà zah af ela be zay tsary tsy nagneky raha nikoragnina na indray mandeha aby. Fô zah ndreky tsary namenà sambah zanabengy araiky aby mbô hiravoravoako amy komarady anahy. Fô izy koa tônga ndreky zanakanà i, le af nandany fanagnana tamy makorely, namonoana zanak'aomby nafaha. Hozy babany taminazy, Ah zanako! Anafy taminah teto foa. Avake nihina aby raha jiaby nihinahy. Fô manjary ny magnano fety salakady miravoravo. Fô i rahalahinà tô, afo maty fô velogno ndreky, afo very fô hita ndreky. Toko fahenigna ambinifolo. Hozy koa i Jesosy tamy gôgnana azy. Nisy ologno mpanan-kariagna raiky, nanagna olo mpikarakara fanagnana azy, le nampangain'olo taminazy nandanindany hariagnanazy. Nasainy ampanan-kariagna i nantsôvigny i ologno i, ke nagnontaniany, Ino raha regniky nanona azy eny? Mbô koragno ny marigny amy fikarakarana fanagnana fô anà ef tsy mahazo hikarakara raha ninà heky. Mieritreritra i olo igny avy take, Ino eky raha hanoko fô halany sefo anah amin'asanah zah? Miasa tany ef tsy efako. Hangaho lavo maha megnamegnatra zah. Ah! Heky raha hanoky, misy zah mbo ampiditra olo andragno, izy koa voaroaka amin'asanah. Nantsôviny tsiaraikiraiky ologno jiaby nalaka trôsa tamin'ny sefo anazy, ke hozy tamin'ilay voalohany, Hotrino trôsan'ny sefo aminah? Ke hozy ilay hampitrôsa, menaka injaton'ny barika. Hozy ampitandriny fanagnana taminazy. Itô taratasinà ke mantery malaky avake soraty 50. Hozy tamin'ny araiky ndreky, Anake, hotrino ndreky nihinà? Hozy ilay hampitrôsa ndreky namaly, Vary 100 gony. Nivôlagna koa izy, Itô koa taratasinà ke soraty 80. Ny hambombosin'ny sefo anazy mbô ke ampitantagny fanagnagna fetsy fô mafoaka. Fô ny ologno tsy ampy vavaka, môra mahita hevitra amy karazan-draha anogno tsy toko ologno afa nahita fahazavagna amin-Jagnahary. Volagniko aminare, ampiasay hariagna maloto mbô hanagnagna hava. Kôf lany hariagna zay, are ho tafiaraka amy fiainagna tsisy fitaperana. Lay mafatoky amin-draha madiniky, mba mafatoky koa amin-draha maventy. Avake, lay tsy atokisagna amin-draha madiniky, tsy atokisagna koa amin-draha maventy. Are kôfa tsy mafatoky amy hariagna maloto, izôvy koa mbola hatoky are amy lay tegna hariagna. Are kôfa tsy atokisagna amy raha tsy nihina are, izôvy koa mbola hagname are raha tegna nihina are. Tsisy ologno mahay manompo tompo aroa. Fô tsy maintsy araiky ho tiany, araiky ho haliny. Avake araiky harahiny, araiky haratsiny. Tsisy ologno mahay manompo Zagnahary avake hariagna. Koa f'nahy regny koragna jiaby nanono Jesosy Fariseo re, nankilifahin-jare izy, fô tia vôla loatra zare. Fô hozy Jesosy tamin-jare. Are ampagnamarin-tegna imason'olo, fô hain-Jagnahary fogna raha am-ponare aka. Le raha hitriretin'ologno ho ambony ndreky, raha vetaveta imason-Jagnahary. Tapitry tamin'i Jaona mpagnano batisa ny andron'ny lalàgnan'i Mosesy, avake boky nampaminagnin-Jagnahary. Fô nanomboky take ndreky, afy nambara vaovao tsara mikasiky fanjakagnan-Jagnahary ke samby mifegny mafy mbô hiditry agny zare. Môramôra lavitry hahafoagna ny tany avake lagnitry tsy toko hahafoagna raha farany hely amy lalàgnan'i Mosesy. Ologno jiaby lehy magnary vady ke manintoky viavy hafa, ampandiadia vadiny talôha. Avake, lehy manintoky viavy nariam-badiny, ampangala-badin'olo. Nisy ampanin-kariagna araiky nagnatao lamba tsara, salakady lafo vidy ke nagnaram-pô tamy fiainagny isan'andro avake hany tsara. Nisy ndreky koa, ologno mijaly araiky feno ferifery, Lazarosy agnaragnanazy. Ke nidôko ta ilan'ny vavahady nampanan-kariagna i, nagniry izy hitsindroko poti-kanigny latsadatsaka avy amy latabatry ampanan-kariagna i. Fô mbola kivà ndreky koa tônga take nilelitry fery anazy. Maty bôka i ologno mijaly i avy take, ke nindesiny iraky Zagnahary nakitry ta ilan'i Abrahama. Avake, maty koa i ampanin-kariagna i ke nalevy. Izy koa mbola nijaly tamin'ny fiainagna tsy hita tagny i ampanin-kariagna i, niandra ke nahita i Abrahamy ty lavy tarô, avake Lazarosy ta ilanazy. Nagnantso i ampanin-kariagna i ke hozy, Abrahamy babako ô! Mbô tipôzy hely koa zaho. Azafady, asaivo hely koa i Lazarosy, Hanjobo tendron-tondro anazy amy rano, mbô hampangatsiatsiaky lelanah fô mijaly loatra zah agnaty afo atô. Fô hozy i Abrahama, Ah zanako, aleo onogno fô anà afo niara-pô tamin-draha tsara jiaby tamin'ny anà mbola velo, fô i Lazarosy ndreky niaritry jaly. Fô va izy zay ndreky, izy miadagna, fô anah ndreky mijaly. Salakady misy tevagna be koa magnelagnelagna atsika. Ke leh ty hiala atô handeha aminare agny tsy afaka. Fô leh agny ndreky tsy afaka mitsaka atô. Ke hozy ampanankariagna i avy take. Mangavy anah zah lafiko fandianà. Mbô asaiko i Lazarosy andeha andragnon'i baba agny. Fô managna rahalahy dimy zah tô ke asaia Lazarosy hagnazava tsara be amin-jare mbô tsy hahatongavan-jare amy fijaliagna be atô. Hozy Abrahama taminazy, Afo managn' i Mosesy avake ampaminagnin-Jagnahary zare ke avy lay taino re zare. Hozy ampaninkariagna i koa, Tsy zegny, Abrahama babako, fô izy koa misy ôlogna afo maty miherigny amin-jare agny, hiôva fô zare. Fa hozy Abrahama taminazy ndreky. Izy koa tsy hitahian'i Mosesy avake ampaminagnin-Jagnahary re zare, tsety hitahino eky sa mba misy ologna avy maty handeha hivôlagna amin-jare. Toko faha 17. Hozy ndraiky Jesosy tamy gogno anazy. Misy foagna raha mitarika hagnano raha tsy manjary fô antsan'ilay mahatonga izegny. Aleha iaby izy, agnantaogna lempom-bato maventy agnambozogno anazy, ke atsipy an-dranomasy, tsy toko hitarika araiky amy leh madiniky re hagnano raha tsy manjary. Ke mitandrema re! Koa diso rahalahinà, anaro izy. Izy koa mifôgno izy, avy lefogno heloko anazy. Izy koa diso aminà impito agnatin'ny andro araiky rahalahinà, ke avy mifôgno aminà impito, avy leh heloko anazy. Hozy i kindrigna re tamy Tompo. Ampitombò fatokisagna anay. Hozy ny Tompo. Koa managna fatokisagna hotry vihim-bamaho araiky are, manjary mivôlagna amy kakazoboy araiky, Mialà aketo anake, mifindrà an-dranomasigny agny. Magneky are edy izy. Izôvy aminare mô managna mpiasa miasa tany na miambigny ondry, Ke izy tonga avy tan-tanimboly hivôlagna ndreky aminazy, Avia malaky hihina. Ehe, tsy zegny volagninà fô amboaro hanigny anahy, misikina ke karakaray tsara be zaho pampalaniany hanigny anahy. Zay anà vo hôma. Mbô nankasitrahana edy moa i ampiasa zegny izy koa fa vita raha nasainy? Ehe, karaha njegny koa re, koa vita nare raha nasainy are, volagno fô. Ampiasa tsy tokony amegny fankasitrahagna aby zehe, fô mbola asa tokony hanonay fogna nanonay. Izy koa nandeha ty Jerosalema Jesosy, namakivaky ty Samaria avake Galilia. Izy koa niditry tamy tanagna araiky igny, nisy ologno boka folo lahy nitrotro taminazy. Nidoko ty lavidavitry zare, salakady nagnantso mafy. Jesosy Tompo ô! Jesosy Tompo ô! Mbô tepoziko zehe. Koa fa nahita zare Jesosy, nivôla. Andà re miboaka amina mpisoro. Mbola tampandihanagna igny zare afa naiva. Niaraiky tamin-jare koa fihitana izy naiva, niherigny ke nankalaza Zagnahary tamin'ny fivolagnana mafy. Niankohotry tamin'ny hongotr'i Jesosy salakady nankasitraka azy, Samaritany lalahy. Nivôlagna bôka i Jesosy. Tsy folo lahy moa re naiva? Aiza ny sivy? Tsisy nahay niherigny nankalaza Zagnahary moa koa tsy ologno hafa karazagna tô? Hoy Jesosy taminazy. Mitsangàna anake mandehana, fatokisagna anah nahavotro anah. Koa f'nagnontanian'ny Fariseo Jesosy andro hatongavan'ny fanjakagnan-Jagnahary, namaly Izy fô. Tsy hitan'ôlogno maso favian'ny fanjakagnan-Jagnahary. Ny ôlogno tsy afaky hivôlagna fô atô izy, na arôho izy, fô fanjakagnan-Jagnahary afagnivonare ake. Hozy Jesosy tamy gôgno anazy. Mbola ho hisy andro hagniria nare hahita Zanak'ologno fô are tsy hahita. Ho hisy olo hivôlagna aminare, Atô izy, na Arôho izy, fô aza mandeha magnaraka azy. Karaha tsy alabaritry magnazava tany jiaby zeky amy faravody lagnitry igny. Mitovy aminjegny koa ny Zanak'ologno amin'andro haviany. Fô izy ndreky tsy maintsy hijaly mafy malôha avake tsy ho an'ologno amin'ny andro avaizy zay. Karaha raha niboaky tamin'ny andron'i Noa, ho hisy karahan'izay koa amin'ny andro havian'ny Zanak'olo. Nihinagna zare, ninon-drano, nanintaka, nisintahigny, papy havian'ny andro nidiran'i Noa tamin'ny sambo fiara. Tonga ranoboeke nafaty zare jiaby. Karaha lay tamin'ny andron'i Lota koa, nihinagna avake ninon-drano olo, nivanga, nivarotro, namboly avake nagnorin-tragno. Fô tamin'ny andro nialan'i Lota ty Sodoma, latsaka karaha oragn'andro avy tan-dagnitry afon-tsolifara, ke nafaty zare jiaby. Karaha njaigny raha ho hisy amin'ny andro hiavian'ny Zanak'olo. Aminy andron-jaigny, le avy an-tafotragno azy mandrôrogno haliky entagnan'azy an-dragno. Karahan-jaigny koa le avy an-tanimboly, azy miherigny amy tragno lefy nilahôsany. Alè onogno vadin'i Lota. Na izôvy na izôvy te hagnavotry aigninazy, havery azy. Na izôvy na izôvy ndraiky hahafoy aigninazy, hagnavotro azy. Volagniko aminare, fô amin'ny aligny zany, ho hisy aroa lahy fandrian-draiky, araiky halaigny, araiky havela. Ho hisy aroa vavy mandisa vary, araiky halaigny, araiky havela. Ho hisy aroa lahy an-tanimboly, araiky halaigny, araiky havela. Nagnontany Jesosy gôgna anazy re. Ah Tompo, aiza moa iboahan'ny raha zay? Hozy avy take. Leh tany misy faty, akagny koa ivorian'ny hindry. Toko fahavalo 18. Nagnanovan'i Jesosy fagnoharagna gôgno anazy, mbô hivavaka foagna zare beky tsy ho disaka. Ke hozy. Tantanagna araiky ze, nisy ampitsara, tsy mbô natahotro Zagnahary, salakady tsy malomaso amin'olo. Mbola tamy tanàgna i koa, nisy viavy araiky naty vady, niherinkerigny tamin'ny ampitsara i take, ke nivôla. Mbô ame rariny zaho amin'olo managn'ady aminahy. Tsy mety nagneky i ampitsara i malôha. Tava farany vao nieritreritra izy ke hozy. Sambà zah tsy mahatahotro Zagnahary avake tsy malomaso, mbô hameky ny marigny fô ky viavy naty vady tô, misy izy tsy miherinkerigny aminahy fô mampahignigny zaho. Ke hozy ny Tompo. Mbô tanoanare hely raha koragniny ampitsara tsy marigny. Zagnahary ndreky mô handiso ologno afa nifidiny leh mitaraigny aminazy na andro na aly, ke tsy halaky hagnavotro azy izy? Volaniko tsara be aminare fô hameny rariny malaky izy. Fô izy koa tonga Zanak'olo, mbô hahity fatokisagna ambony tany edy moa izy? Nanono Jesosy tamin'ologno aby matoky tegna fô marigny, ke magnaratsy olo sasany re fagnoharagna tô. Nisy olon-drolahy nakatry tan-dranomasin-Jagnahary hivavaka. Araiky Fariseo, avake araiky ampitaky karatra. Nitaoko gny Fariseo io avy take, nivavaky tamy menimenina azy taka ke hozy, Ah Zagnahary e! Mankasitraka anah zaho, fô tsy karaha olo sasany, le hampangalatra salakady tsy marigny avake hampandiadia vady, na karaha hampitaky karatra i aby. Zaho mifady hanigny indroa isan-kerignandro. Mbola ifekiko ampahafolon-kariagna jiaby azoko. Le hampitaky karatra ndreky, nidoko ty lavidavitry ke tsy nasahy niandra langitry aby. Fô nandony tratra izy ke nivôla. Mandifera aminahy Zagnahary fô zaho tô ampagnano heloko. Ambarako tsara be aminare fô i lalahy zegny koa nody tandragno anazy, afy namarigny Njagnahary fô tsy karahanjegny leha raiky. Nohonjegny, leh magnambony tegna hazetry, fô leh magnambany tegna ndreky hasondrotro. Nisy ndraiky ologno nitondra zaza tamy Jesosy hamitrahany tagnana. Izy koa hitany gôgno anazy zegny, nisakanan-jare. Fô Jesosy ndraiky nagnantso zare hagnatogno azy, ke nivôla. Avy le zaza hagnatogno zah ke azy sakana, fô anihin'ologno karaha zare regny fanjakagnan-Jagnahary. Volagniko aminare tatôbo e fô, na izôvy na izôvy tsy handray fanjakagnan-Jagnahary karaha zaza madiniky, tseto ho tafiditry akagny. Hozy mpitondra fanjakagna araiky nagnontany Jesosy. Ah ramose tsara fagnahy, mbô ino moa raha hanoky hazahoako fiainagna tsisy fitaperana? Hozy Jesosy namaly azy. Nagnino moa zah hanona tsara? Tsisy ologno tsara izy ko tsy Zagnahary reriky foa. Henà moa lalagna magnanjegny aho? Aza mandiadia vady, aza mamono olo, aza mangalatra, aza magnano vavolombelogno manombo teniky. Hajè babanaza reninà. Hozy ilay hampitondra fanjakagna. Narahaky lalagna jiaby zay lery tamy fahatanoragnanahy. Koa fa naharegny zegny Jesosy, hozy avy take. Mbola misy raha raiky ndraiky tsy efa-na. Ambidia fanagnana jiaby, avake rasay amin'ologno mijaly. Fô hanagny kajiagna an-dagnitry agny anà. Avake avia hizoho zaho. Izy koa naharegny zegny lalahy nahinakinaka fô tegna mpanankariagna. Hozy Jesosy avy take koa nahita azy nagnany. Sarotra tatôboe hidirina am-panankariagna am fanjakagnan-Jagnahary. Mbola môramôra aby hidirina aomby am lavapilo tsy toko am-panankariagna hiditra am fanjakagnan-Jagnahary. Hozy lay naharegny zegny. Kay izôvy ndraiky ny ahavôtagna? Fô hozy Jesosy. Raha tsy hain'ologno anogny, hain-Jagnahary. Hozy Petera. Kay magnakôry ndraiky zehe afo nafoy niala raha nihine kay nagnaraka anà. Hozy Jesosy tamy gôgno anazy. Volagniko aminareo tsarabe fô, le ologno afo nafoy tragno, na vady, na rahalahy, na ray, na reny, na zanaka avy amy fanjakagnan-Jagnahary, hahazo fôntro lombolombo-njegny letra va izay avake amin'ny andro ho avy fiainagna tsisy fitaperany. Nalaka 12 lahy Jesosy kay nivôlagna tamin-jare. Atsika kely tobako makitra handeha Jerosalema, ke ho tinteraka aby raha jiaby nosoratina mpaminanin-Jagnahary momba Zanak'olo. Hamegny ologno tsy Jiosy Izy, salakady hanonjare famohezagna. Hasahen-jare salakady handroran-jare. Avake hipipohin-jare ke hivinon-jare. Hitsangagna velogno ndreky Izy amin'ny andro fahatelo. Tsisy raha azon'ny gôgno anazy re aby koragna nanony, fô navoan'zare ke tsy hain-jare dikany. Izy koa avy nariny ty Jeriko Jesosy, nisy ologno maizo maso araiky nantotro ty moron-dalagna nangataka. Regniny nisy ologno maro nandika lalagna igny, nagnontaniany ke hozy. Ino moa zeny? Hozy ologno taminazy. Jesosy avy Nazarety mandika igny. Nidaladala leh maizy maso ke hozy. Jesosy zanak'i Davida, mbô te-pôzy koa zaho! Nirahogn'ologno nitari-dalagna re izy mbô hangingigny. Naheno fegny fogna eky izy nidaladala ke hozy. Zanak'i Davida, Zanak'i Davida, mbô te-pôzy koa zaho! Nidoko Jesosy avy take. Nasainy nindesigny taminazy take i lalahy i, salakady nagnontaniany koa fotoagna nariny azy ke hozy. Ino moa raha tiana hanoky aminà? Hozy i ologno maizy maso e. Mbô hampahita maso anah, Tompo ô! Hoy Jesosy taminazy. Ano mahita anà, fatokisagna anà nahavotro anà. Samby araka te nahita izy. Ke nizôhy Jesosy salakady nankalaza Zagnahary. Koa nahita zegny ologno jiaby take, nankalaza Zagnahary aby. Toko faha 19. Niditry Jeriko Jesosy salakady nitety tanàgna handeha Jerosalema. Ke igny nisy lalahy araiky, Zakaiosy agnaragnanazy. Sefony ampitaky karatra salakady ampanankariagna. Mbô te hahita Jesosy izy fô tsy ety nahita amy hamaroagnan'ôlo fô iva loatra izy. Ke nihazakazaky talôhan-jare izy, avy take nagnaniky hamôtagny mbô hitsinjo Jesosy, fô ake lalagny himboany. Kôfa tonga tambany kakazo i Jesosy, niandrake nivôlagny taminazy. Zakaiosy, Mandrorogny malaky anà fô tsy maintsy midôko an-dragnonà zaho niany. Ravoravo Zakaiosy ke nandrorogny nalaky salakady nampiditry azy an-dragno. Nignognogno olo jiaby take ke nivôla. Amin'ny olo ampagnano raha tsy manjary ndraiky vantagnany. Nitsangana ndraiky Zakaiosy ke nivôlagny tamy Tompo. Tô antsasako fanagnana ahy Tompo, ameko olo mijaly, avake koa misy raha nihin'olo nikatramoky, ampitomboky inefitra zah magnefa azy. Hozy Jesosy taminazy. Tonga amy tragno toy niany fagnavotagna fô izy lasa te fehitry Abrahama. Fô afo tonga Zanak'olo hizaha, salakady hagnavotry lay tsy matoky Azy. Izy koa mbola nitandregny ny olo, nanôho koragna Jesosy, ke nagnano fagnohara. Avy mariny Jerosalema izy taminjegny, ke nanono ologno fô ho avy malaky fanjakagnan-Jagnahary. Ke hozy Jesosy. Lasagna an-tany lavitry lalahy manamboninahitry araiky handray fahefagna, hanjaka ke mbola hihery. Nagnantso folo lahy taminy ampiasana azy izy alohan'ny handehanany, avake nameno vôla ke hozy. Ampiasay izy mpampihiregnako. Halan'olo tandrazagna raiky taminazy lalahy manamboninahitry ke nandifasin-jare solontegna nagnaraka azy hivôlagna fô tsy mila i lalahy igny ho ampanjaka zahay. Kôfa nahazo fahefagna hanjaka izy, nody tan-tanindrazagna. Ke nasainy nantsôviny i ôlo aby nameno vôla ire hizahany antombony azon-jare tsiraikaraiky. Tônga ny voalohany ke nivôla, Tompoko, vôla raiky namena zaho afa nazoako fôlo. Ke hozy ampanjaka taminazy. Tsara zegny, ampiasa tsara. Nafatoky tamilay farany hely ana ke ameko fahefagna hifehy tanagna fôlo. Tônga koa ny faharoa ke nivôla, Ah Tompo, vôla raiky namena zaho nitombo dimy. Hozy koa ampanjaka taminazy, Ty ndreky hifehy tanagna dimy koa ana. Tônga koa ny fahatelo ke nivôla, Tompoko, itô vôla namena zaho. Ke nifignosiky tapa-damba avake nakajiky. Natahotro anà boka zaho, fô lalahy sarotin-draha anà ke malaka raha tsy napetraka anà. Avake misagnotro raha tsy nafafinà. Ke hozy ampanjaka taminazy, Vavanà foagna itsarako anà. Ampiasa ratsy fagnahy. Henà fô zaho olo sarotin-draha, malaka raha tsy napetrako, avake misagnotro raha tsy nafafiky. Nagnino moa tsy napetraka anà tamy banky vôlanahy? Zaho koa tônga avake malaka ninahy mbo anjanany. Ke hozy ampanjaka tamin'ologno jiaby nagnatriky take, Alevo vôla zato taminazy ke amela eny nahazo vôla arivo. Hozy zare tamin'ampanjaka i, Izy kony afa managna arivo Tompo eh! Namaly boka izy, Volagniko aminare fô leh managna mbola hamegny foagna, fô leh tsy managna ndreky, leh hanagnany hely mbola halaigny aminazy koa. Fô regny fahavalo anahy tsy magneky hanjakako regny, indeso atô ke vinoa agnatreha anahy ake. Koa fa avy nivôlagna zegny Jesosy, niloha lalagna hakitry Jerosalema. Koa fa nariny Betifaga avake Betania tantampo-tanety Oliva Izy, nagnasa roa lahy tamy gôgno anazy, ke nivôla. Mandehana amy tanàgna alôhanare rôha re. Izy koa miditry akà re, hahita zanaka boriky mirôhy, lay mbola tsy nitikinin'ôlo. Vahahy zegny, ke ihento atô. Koa misy olo magnontany are, magnino moa izy ivahana are? Volagno aminazy, misy raha ilan'ny Tompo azy. Izy koa lasagny zare nasainy re, nahita i raha jiaby nivolagnin'i Jesosy tamin-jare igny. Koa namaha zana-boriky igny zare, nagnontany tompony. Magnino moa izy ivahana are? Hoy zare namaly. Misy raha ilan'ny Tompo azy. Nindesin-jare tamy Jesosy i zana-boriky i ke lamban-jare napetraky zare tamboniny, avake nasain-jare nitikinin'i Jesosy. Koa avy nandeha Jesosy, namilaran'olo lamba tamy lalagny himboany. Koa avy nariny ty Jerosalema Jesosy ke hiala kifirirogna amy tampon-tanety Oliva, Igny nisy gong maro boe ravoravo, ke nankalaza Zagnahary mafy taminy asa mahamagna jiaby afy hitany. Ke ho zare. Hitahin-Jagnahary ilay hampanjaka avy amin'ny agnaran'i Jehovah. Fiadanagna an-dagnitry agny, avake voninahitry ny Jagnahary farany ambony. Nisy Fariseo avy tagnivon'olo maro takandreky nivôlagny tamy Jesosy. Ah ramose, volagno gagnonare mbo hangingigny. Namaly Jesosy. Volagniko aminare tsara be fô kô mangigny edy re, vato ndraiky hihaikiaiky. Kôfa nariny Jerosalema Jesosy ke nahatsinjo tanàgna nitomoagny Azy. Ke hozy. Izy koa mbô azona onogno edy fô iniany tôhy ahitagna fiadana fô zegny ndreky vatako tsy hitany masonà. Ke ho avy ny andro hagnanovany fahavalonà fefy ambo boe magnodidigny hagnirôgnany anà avake haniriany anà ahilaila. Ke hiravany ny lasite anà avake hivinoany ôlogno agnatinà jiaby ka. Ke tsy ambelany ho hisy vato mifanindry aminà ho valiny tsy nahaizanà andro namangian-Jagnahary anà. Koa tafiditra tan-dakoron'ny tragnomasin-Jagnahary Jesosy, nitoravany aby mpivarotro jiaby takà, ke hozy. Volagny ny Soratra Masy, Tragno anah tragno fivavaha, fô are ndreky magnano azy lava-bato fivoniana mpangalatra. Nampianatra isan'andro tan-dakoron'ny tragnomasin-Jagnahary Jesosy. Fô nilohandoha nampisôrogno mô hampahay lalàgna avake sojabe nizaha hevitry hamonoagna azy. Tsy nahita hevitry hagnanovigny zegny ndraiky zare fô ôlo jiaby liagny ty hitahino azy. Toko faharoapolo. Andro araiky, nampianatra ologno maro tan-dakoron-tragnomasin-Jagnahary Jesosy salakady nagnambara vaovao tsara tamin-jare. Tonga ndraiky lohandoha nampisoro, ampahay lalàgna avake sojabe, ke nivôlagna taminazy. Mbo atoroy zahay, fahefagna vaiza moa agnanoanay i raha i, ke izôvy nagnamianay fahefagna i? Namaly Jesosy. Zaho koa mbô hagnontany are raha araiky, ke mbô volagno aminahy koa, Izôvy nagnasy Jaona nagnano batisa, Zagnahary sa olombelogno? Nifanakalo hevitry zare ke ho zare. Izy koa hanontsiky Zagnahary nagnasa azy, hamaly ndraiky izy, Nagnino ndraiky i Jaona tsy natokisinarỳ? Izy koa volagnintsika fa olombelogno edy nagnasa azy, ho fatim-balabalam-vaton'ologno aby re tsika e! Zare nagneky i Jaona fô ampaminanin-Jagnahary. Ho zare avy take namaly Jesosy. Ehe, tsy hitanay raha koragnigny e. Hozy Jesosy tamin-jare. Zaho koa tsy hagnambara re fahefagna agnanoviko i raha anoiko tô. Nivôlagna fagnoharagna tô tamin'ôlo Jesosy. Nisy lalahy araiky nanagna tanim-boaloboky ke nampamondro azy tamy nampiasa tany. Ke lasa nidoko tan-tany hafa tagny izy. Koa tônga lera fisangôragna vokatra. Nagnasa ampiasaina azy araiky izy handeha amy nampiasa tany, halaka anjaranazy amy vokatra. Tsy namen-jare zegny, fô nipipohin-jare izy, avake notoravin-jare, ke nody foagna. Nagnandefa fampiasana azy fagnindroany koa izy, mbola nipipohin-jare koa, salakady nitihitihin-jare, avake nalefin-jare nody foagna koa. Mbola nagnasa mpiasa hafa fahatelo koa izy, ke nipipohin-jare mafy, vaky rà avake notoravin-jare. Nieritreritra bako tompon tanim-boaloboko, ke hozy, ino eky hanoky eh? Hasaiko ndreky ny zanako lahy tiako, donc mbô hanagnan-jare hegnamaso eky izy. Vo hitin-jare izy igny avy, samby nandiniky ke nikoragna, mpandôva eky avy rô eh! Andô hivonoantsika izy beko ho azontsika ny lôva. Nindesin-jare t'ivelan'ny tanim-boaloboko tagny izy ke nivonoan-jare. Ke hozy Jesosy namaran-koragna anazy. Ino eky hanoa ny tompon tanim-boaloboko amin'ny ampamboly re? Ho avy izy ke hivonoan jare, avake hameno ny olon-kafa i tanim-boaloboko i. Koa naharegny zegny i ampanofotr'i Jesosy re, ho zare. Humm sagnatria zegny. Fô Jesosy ndraiky nizaha zare ke nivôla. Ino moa raha tian'ny Soratra Masina toa ambara? Ny vato lay tsy nilaina mpagnano tragno, nanjary andry. Lay hôlogno jiaby lavo amy vato zegny ho rôtorôto, fô lay hilatsahany ndreky momon-draha. Tamin'izegny nizaha hevitry hanambôragny Jesosy zare ampahay lalàgna avake lôhandôhana mpisôrogno, fô nagnampitso zare fagnoharagny nanono Jesosy. Fô zare ndraiky natahotr'olo. Nagnaramaso Jesosy zare ke nagnandefa mpitsikilo le magnano sary marigny mbô hamandrihagna azy amy raha hikoragniny. Mbô hanoloran-jare azy am-pelatagny gouverneur hitsaregny beky izy ho vaheloko. Ke nagnontany azy zare. Ah ramose, henay fô mivôlagna salakady mampianatra raha marigny ana, ke tsy magnavakavaka ôlogno mitandregny ana, fô mampianatra tsara be lalàgnanjagnahary. Araka ny lalàgna, atsika moa manjary magnefa karatra amin'ny Kaisara seha tsy manjary? Hen Jesosy hafitsian-dratsin-jare ke hozy. Itondraso zana-bola araiky zah. Nihinjovy sary avake saotra aminazy. Namaly zare. Nino Kaisara? Hozy Jesosy tamin-jare. Ife amy Kaisara nino Kaisara, avake amin-Jagnahary nihin-Jagnahary. Tsy nahita hadisoagny hitanagna azy tagnatrehan'olo tamikoragna zegny zare, salakady lany fagnahy tamy valinteny anazy ke nangigny. Ny Sadoseo tsy matoky fô mbôla hitsangagna ny maty. Nagnatogno Jesosy ny sasany ke nagnontany Azy. A ramose, i Mosesy nanoro tamintsika fô kô misy managny rahalahy maty tsy nametry ke mbola velogny vadiny, ny rahalahiny tsy mentsy hanambady i viavy i, ke hiteraka hanambela taranak'i rahalahiny i. Nisy koa ologny fito mirahalahy, ny zokiny nanintaka, ke naty tsy nametry. Nisy ntany rahalahiny faharoa moho le fahatelo koa i viavy i, naty tsy nametry sintry zare roa lahy. Nagnanjegny tamin'ny viavy i sintry zare fito mirahalahy. Ke farany naty koa i viavy i. Ke amy fitsanganagna amy maty, izô vadin'i viavy i, fô samby avy nanambady azy aby zare fito mirahalahy. Hoy Jesosy tamin-jare. Ny ologno amin'ny fiainagna mandalo tô manintoka avake sintahy. Le tokony hahazo fiainagna ho avy zegny avake fitsanganagna amy maty tsy manintoka salakady tsy sintahy. Ke tsy maty eky zare fô mitovy amin'ny iraka Zagnahary. Zanaka Zagnahary zare fa ologno tokony hitsangagna amy maty. Mikasiky fitsanganagna amy maty, afo nagnambara i Mosesy tamiko raha mikasiky rotro, izy koa nagnantso ny Tompo, Zagnaharin'i Abrahama, Zagnaharin'i Isaka, Zagnaharin'i Jakoba. Ny Tompo tsy mbô Zagnaharin'ny maty, fô nihin'ny ny velo. Fô ny Tompo iviloman-jare. Namaly ampahelalagna sasany ke ho zare. Ah ramose, marigny raha koragninà. Ke tsisy ologno nasahy nagnontany Jesosy eky. Hoy Jesosy tamin-jare ampahelalagna. Magnino moa ilay vasin-Jagnahary anogno zanak'i Davida? I Davida foagna mivôlagna amy bokin'ny Salamo fô, Tompo Zagnahary nivôlagna tamy Tompoko, Midôha ankavanagnanahy aketo, papy hagnanovako fahavalonà famitrahanà hongotro. Samba i Davida nagnantso azy Tompo, ke ino ny maha zanany azy? Izy koa mbola nitandregny azy olo jiaby take, hoy Jesosy tamy gôgno anazy. Mitandrema ry amina mpahay lalàgna, leh mavily mandehandeha magnatao akanjo lava be ire. Salakady tia araben'ologny bazary, avake tia fanteragna lôha amy tragno fivavaha. Avake amy fagnantsôvagna amy raha anon'olo. Ke ataony tapitra aby fanagnagna viavy maty vady, salakady magnano vavaka lava be mbô hagnanovagna azy olo mahay raha. Zare regny hahazo heloko mafimafiny jiaby. Toko faha-21. Jesosy koa nizaha igny, nahita mpanankariagna re nandatsaka vôla tagnatin'ny fandatsahan-drakitra. Avake nahita viavy maty vady sahiragna koa mbô nandatsaky pararotaka izy. Ke hozy. Volagniko aminareo tsara be fô i viavy maty vady i nandatsaky fondrofondro taminjare jiaby. Zare jiaby regny, lambim-bôlin-jare takà fôgna nalatsaky zare fô i viavy maty vady i ndreky, leh nanagnany jiaby hivilômany hely nalatsany sintry. Nisy nivôlagna fô tragno masignin-Jagnahary varavaka vato lafo vidy avake sôrogno namegny Zagnahary. Ke hozy Jesosy. Ho avy andro handravagna raha jiaby hitinare re, ke tsisy vato ambela hifanindry ke tsy hiravanigny. Nagnontanian-jare koa Jesosy. Ah ramose, aforiagna moa hitongavan'ny raha zegny, ke ino ahaizagna azy fô mariny ho tônga? Hozy namaly avy take. Tandremo, se hariva fitaka. Fô maro ologno ho avy hisandoka agnaragnanahy salakady hivôlagna, Zaho le vasin-Jagnahary. Avake, afo mariny ny andro, ke aza mizoho zare. Are koa maharegny ady, avake tabataba, aza taitra aby. Fô tsy mintsy tônga malôha zegny, fô tsy miaraka amin-jegny ndreky farandro. Hozy Jesosy tamin-jare koa. Ho hisy firenena hitsangana hiady amin'ny firenena hafa. Avake koa, ho hisy fanjakagna hiady amin'ny fanjakagna hafa. Ho hisy horohoron-tany maventy, silôgno, avake valin'aretigny mamono amin'ny tany isan-karazany. Ka ho hisy raha mampatatro, avake ôha-draha maventy avy an-dagnitry. Fô alôhan-draha jiaby zegny, Hisambory, avake hagnodiagna raha tsy nanonare are, hampangegny, ke hihentigny tsaraigny amy tragno fivavahagna, avake gadragna andragno maizigny, ke hentigny agnatrehana mpanjaka, avake mpitondra fanjakagna, avy aminare milagny aminahy foa. Zegny fotoagna azonare araraotigny agnanovinare vavolombelogno hagnambara Zaho. Ataovy tsara be agnaty fônare, tsy hihevitry malôha hiaro tegna. Fô Zaho hagnatoro raha koragninare, avake hagname fagnahy fahendreagnare, ke tsy hainy fahavalonare valiagna na rise. Hanolotrare ray aman-dreninare, olo voatriky raiky aminare, havagna avake komaradinare. Ke ho voaheloko ho faty ny sasany aminare. Ho halan'ologno jiaby are avy aminahy foa, fô tsisy very sambaha araiky aby amy viron-dôhanare. Avy amin'ny faharetagnare azahoanare fagnavoatagna aignanare. Izy koa fihitinare fô vahorogno maramily Jerosalema, hainare aminjegny fô mariny fandravagna azy. Keleh ty Jodia, amy nandronjegny, milifasa an-tampon-tanety agny. Leh ty Jerosalema, milifasa ivelany, avake leh an-tanimboly, azy miherigny an-tanàgna eky. Fô zegny andro nanonjagnahary fagnafaiza mba ho tonteraky raha koragna sôratra masy. Amin'ny andro zegny, ho voa mafy viavy bivôtraka avake leh mampinono, fa ho hisy fijaliagna maventy ambonin'ny tany avake ho mafy havignirin-Jagnahary amy vahoaka. Hivinoigny amy lamberaka, na hindesiny hanoigny andevo amy firenena jiaby, ke Jerosalema hitadiavin'ny hafa firenena, papy ataperan'ny fanjakagna ny firenena hafa. Ho hisy ôdraha koa amy masôva, amy davôlagna, avake amy lakintagna. Avake ambony tany, ho hisy fijaliagna firenena, ke nangorohoron-tahotro zare amy kognon-dranomasigna avake hamafisan-driaka. Ho hisy ologno foatin-tahotro amy ny fidògnagna raha hiboaka ambony tany, fô ny herin'ny lagnitry hangozohozo. Ke amin' andron-jaigny, hahita zanak'ôlogno avy amy rondro amin-kery avake voninahitry maventy. Izy koa fa manomboky i raha zaigny, miandraha ambony fô afy mariny fagnavôtagna re. Nagnano fagnoharagna tamin-jare Jesosy ke hozy. Zahà hamôtagna avake kakazo jiaby. Izy koa hitinare fô afy mandravim-bôtagna an-tagnany, hainare aminjegny fô lôha tôgno ny andro. Karahanjegny koa re, izy koa hitinare fô tônga i raha zegny, ataovy agnaty saignanare fô afy mariny ny fanjakagnan-Jagnahary. Volagniko aminare marigny tsara be fô tsy ho lany festo papy itongavan'ny raha jiaby zegny. Ny tany avake ny lagnitry ho foagna, fô koragnanahy tsy eto ho foagna. Mitandrema re sehbe fona re visara ny vokotry finoman-toaka, fimamoagna, avake fidaogna am fiaignagna akia ike, ho tônga tampoko aminare karaha fandriky i andro zegny. Fô hahazo ologno jiaby midoko ambony tany jiaby i raha zegny. Magnanova vognogna re, avake mivavaha foagna, misy are hahazo hery handrisiagna raha jiaby ho avy zegny. Ke hitsangagna agnatrehan'ny Zanak'olo. Tantoandro, nampianatry tan-dragnomasin-Jagnahary Jesosy. Izy koa aligny andro, niala taka izy. Ke nampikiaka andro tan-tampon-tanety Oliva. Mbola nandrendregny tonga nagnatogno azy tan-dragnomasin-Jagnahary ologno maro mbô hitahino azy. Toko faharoa amby roapolo. Afo mariny fankalazagna andro fihinanagna mofo tsisy lalivegny, leh tognonigny Paka. Ke laondoha nampisorogna avake mpahay lalàgna mizaha fomba hamonoagna i Jesosy. Fô natahotr'ologno zare ke tsy nahita hevitry. Nidirany talaben'ny Masantôko ndraiky fô ny Jodasy Iskariota, araiky amin-jare 12 lahy. Nandeha tamy lohandohan'ampisorogna avake talabe nampiambigny tragnomasignin-Jagnahary izy hizaha hevitry hanoloragna Jesosy amin-jare. Ravoravo zare ke nifagneky hagname vola azy. Nagneky i Jodasy ke nizaha lera manjary hanoloragna azy amin-jare ankisokisoko. Tonga ny fihinanagna mofo tsisy lalivegny, le tsy maintsy hamonoagna zanak'ondry ihoanigny amy Paka. Nagnasy Petera zarin' i Jaona Jesosy ke hozy. Indahy re magnomagna hanigny Paka iarahantsika homa. Hozy re tamin'azy. Aiza tianà hagnomoananay azy? Hozy tamin-jare. Izy koa miditra an-tanàgna re, hitraotra amy lalahy mitondra vambahy feno rano. Araho amy tragno idirany agny izy. Koragno amy tompon-tragno. Hozy ramose taminay eh! Efitra iza amin'ny tragnonà moa hiarahako homagna hanigny paka amin'ny gogno anahy? Atorony are efitragno malalaka fivamboatra, ambony etazy, salakadafy misy raha fantera. Omano akà ny hany. Lasagny zare ke nahita raha jiaby nikoragnin'i Jesosy tamin-jare, avy take nagnamboatra hanigny Paka. Izy koa tonga lera, nantotry niaraky nihinagny tamin'i Jesosy kindrignan'azy. Hozy tamin-jare. Tegna nagniry hiaraky hihinagna Paka tô aminare zaho, aloha ny hijaliako. Volagniko aminare fô tsy hihinagna hanigny Paka eky zaho koa tsy afitinteraka ny tegna ampakamarigny amy fanjakagnan-Jagnahary. Nalainy kopy, avake nagname fisaoragny Zagnahary izy, avake hozy. Alay tô avake rasainare. Fô volagniko aminare, Manomboko akehy, tsy hihinagno ranom-boaloboky tô eky zaho papy atongavan'ny fanjakan-Jagnahary. Avake nalika mofo izy. Izy koa avy nagname fisaoragny Zagnahary igny, nivakiny avake nameny zare ke nivôlagna izy. Itô vatagnanahy, le hameky are. Anovonare itô mba fahatsiarovagna zaho. Karahanjegny koa ny kopy. Izy koa vita fihinana, hozy. I kopy tô fagnikiagna vaovao amy rahanahy le haidigny ho nihinare. Afovoagny tagnagny le hanolotro zaho miaraka homagna aminahy amy latabatra aketo. Ia, ny Zanak'ologno ho faty, araky le valahatra Zagnahary, fô antsany le hanolotro azy. Kay zare jiaby samby nifagnontany. Izôvy amintsika avy ty zegny. Nisy ady taminjare samby gôgnon'i Jesosy hizaha leh tegna tokony ho talabe. Ke hozy Jesosy taminjare. Ny ampanjaka amin'ny firenena hafa, magnandevo ny madiniky, avake le mampiasa fahefagna lazaigny fô ampagnano ny raha tsara amin'olo. Fô are ndreky tsy magnanjè. Leh bebe aminare magnanova karaha zandry. Leh ampifehy ndreky magnanova karaha mpiasa. Izôvy mô bebe, leh mantotro hômagna sa leh ampiasa? Tsy leh mantotro hômagna mô? Zaho aminare eto ndreky karaha mpiasa. Are mbô niari-draha niaraka taminahy. Kezaho manindry are ho ampanjaka miaraka aminahy, karaha nanindrian'ny babako zaho. Misy are mbô hihinagna avake hinon rano amy latabatra anahy amy fanjakagna anahy. Salakady hantotry ambony sezim-boninahitry, avake hitsara ologno 12 karazagna amin'Israely. Ke hozy i Tompo. Asimo! Asimo! Avia ndre talaben'ny masantoko hikororoka are karaha vary sy vany. Zaho ndreky, nivavaka, beky fatokisagna anah tsy ho foagna. Anah ndreky koa hitsotra amy helokonah, ankahirezo rahalahinah. Hozy Petera taminazy. Ah Tompo, vogny zo hanah zah, sa mba handeha handragno ma izy na hivonoigna aby. Fa hozy Jesosy taminazy. Volaniko aminah Petera, tsa mbola misy akoho magneno aby niany, efa hifamatry magnano sary tsy mahay zah intelo anah. Mbola nivôlagna koa Jesosy tamin'ny gôgno anazy. Taminare nasaiko tsy nitondra vôla, na vatsy, na kiraro. Nisy raha nampijaly are mô? Hoy zare. Tsisy. Fa hozy tamin-jare. Amin'izy ake i eky, zay managna sandrify, mitondrasa. Karaha njegny koa zay managna helibatsy. Ke leh tsy managna lamberaka, anohy izy mandafo lambanazy hivangany. Fa volagniko aminare, tsy maintsy tinteraka aminahy raha voasoratra amy soratra masy. Izy tsy maintsy kontegna olon-dratsy. Fô afo ho tinteraka raha voasoratra momba zaho. Hoy zare. Tompo, itô misy lamberka roa. Hozy Jesosy. Hôka zegny. Niboaky Jesosy, ke nakatry tan-tampon-tanety Oliva hotry fanono, ke niaraky taminazy gôgno anazy. Izy koa fa tonga tagny igny, hozy tamin-jare. Mivavaha beky are tsy vatariky fakimpagnahy hagnano raha tsy manjary. Avy take nandeha nitokogna hely tokony ho tonga ambalabala izy ke nandongalitry nivavaka. Ah baba, koa sitraka anah foagna edy alaminah fijaliagna tô. Fô tsy sitrapo-nah ndreky hanomfo fô nihinà. Nisy iraka Zagnahary niboaka avy tan-dagnitry nampahery azy. Natahotro mafy fagnahy anazy ke niherigny nivavaka mafimafy koa. Avake dignitry anazy nitete tamy tany karaha rà. Izy koa nitsangagny niela avy nivavaka igny, niherigny tamy gôgno anazy izy ke nahita zare nandry tamin'alahelo. Hozy tamin-jare. Magnino moa re mandry? Mitsangàna ke mivavaha mbô tsy voatariky fakam-pagnahy hagnano raha tsy manjary. Izy koa mbola nivolagna i Jesosy, tonga takeo olo maro, ke le hantsôvigny Jodasy, agnisan'ny leha 12 lahy nitari-dalagny ke nagnatogno Jesosy hiôroko azy. Hoy Jesosy taminazy. Ah Jodasy, ôroko moa hamadihana zanak'ologno? Ke le taminazy take koa nahita raha nahazo azy igny, nivolagna. Tompoko, magnino moa koa mbô mamira mikiso zehe? Araiky taminazy take namira mpiasan'ny talabe nampisorogno Israely, ke nahafaky tadigny anazy havanana. Fô Jesosy namaly ke hozy. Hô keky ze! Avake nitana ny tadigny anazy ke naiva. Hoy Jesosy tamy lohandoha nampisorogno Israely, avake talabe nampiambigny tragno masin-Jagnahary, miaraka amy sojabe, le tonga hanambotro azy. Miboaka mitondra boriziny, avake koboe karaha hanambotro ampangalatra moa are? Taminare take foagna zah isan'andro, tandragno masin-Jagnahary, fo are tsy nikasi-tagnagna zah. Ava izy zay atao eky, lera nare, salakady lera agnamparan'ny maizigny fahefagnan'azy. Nisamborin-jare Jesosy, avake nihentin-jare ke, natsofotry zare tan-dragnony talabe nampisorogno. I Petera ndraiky nagnaraky ty lavidavitra. Izy koa namelogno afo tan-dakoro zare ke nantotry, mbô nantotry tamin-jare take koa Petera. Nisy mpiasa viavy araiky nahita azy nantotry, nariny afo take. Nalakonogno azy ke nivôla. Ihy koa mbô niaraka taminazy. Fô izy nifamatra ke nivôla. Hum, tsy haiky izy viavy. Samby araiky igny koa, nisy ologno araiky nahita azy ke nivôla. Anà zay koa mbô naman-jareo. Namaly Petera. Ehe, za tsy namany e. Tokony afaka lera raiky tafaranjegny, nisy lalahy araiky nagnizingizigny nagnano nahay azy ke nivôla. Izy tegna namany, izy lasite Galiliana. Namaly ndraiky Petera. Ehe, tsy haiko aby raha volagninà zegny. Niaraka tamin'izy mbôla nivôlagny zegny igny, nisy akôho nagneno. Ke nitodiky nizaha Petera bôko nitombo. Tamin'izegny, tsaroan'i Petera raha nivolagnin'ny Tompo taminazy. Tsa mbola misy akôho magneno aby niany, afy hifamatra magnano sary tsy mahay zah intelo anà. Nandeha niboaky i Petera ke nitomagny mafy. I lalahy nitagny Jesosy re, nagnano azy raha famohezagna salakady namompoko azy. Izy koa nifihezin-jare maso anazy igny, nagnontany azy zare. Ambarazahay edy, izôvy namopoko anà. Nanihitihy azy zare salakady maro raha nivolagnin-jare nagnaratsiagna azy. Izy ko vohoke ka hely andro, nivory sojabe avake lôndôha nampisoro, mboa nampahay lalàgna, nitondry Jesosy tamy nampitsara ambony, ke nagnontany azy. Ambarazehe, anà mô le vahasin-Jagnahary zegny? Hozy Jesosy. Sa mba hikoragniko aminare zegny, are tsy raha hatoky? Sa mba hagnontany are iaby zaho, are tsy raha hamaly? Manomboko ava izy zay, ny Zanak'ôlogno hidôko ankavanan'ny herin-Jagnahary. Hoy zare jiaby. Zanak'i Zagnahary moa anà? Namaly izy. Leh volagninare zegny edy izy. Hoy zare. Ino koa moa ilantsika vavolombelogno amin'izay? Atsika avy samby naharegny raha nivolagniny. Toko faha 23. Niaraky nitsangagna olo jiaby ke nirôhotro nitondry Jesosy tamy Pilato. Takagny zare nagnampanga Azy ke nivôlagna. I ologno tô hitanay nanakorodagny firenegnanay, salakady nandraova ologno tsy hagnefa hetra amy Kaisara, avake mbôla nihambo azy le vahasin-Jagnahary ho ampanjaka. Nagnontany an'i Pilato bôko Jesosy avy take ke hozy. Anà tatoboe mô ampanjakan'ny Jiosy? Namaly Jesosy avy take. Leh volagninazy agny edy izy. Hozy Pilato tamy lohandoha nampisorogna vake fokonolo. Tsy hitako raha tokony hagnamilohagny lalahy. Nody nahay nandentigny azy fogny zare ke ho zare avy take. Nagnakorontam-bahoaka izy, avake apariakany magnerign'i Jodia jiaby agny fampianaragna anazy, nanomboky ty Galilia tagny ke zeky atô. Izy koa fa naharegny zegny i Pilato, nagnontany. I lalahy mô Galiliana? Izy koa fa heno fô avy amy tany fehezin'i Heroda igny izy, nasainy naterigny tamy Heroda ty Jerosalema tagny, salakady izy lase taminjegny mbola ty Jerosalema tagny. Tegna lehy ravoravo igny Heroda koa fa nahita i Jesosy, Fô afela izy naharegny lazan'azy, avake nagniry hitrôtrô aminazy, salakady nagnantegna izy fô hahita azy hagnano raha mahimagna. Namitrahan'i Heroda fagnontaneagna marobe Jesosy, fô tsy namaly izy. Lôhandôha nampisorogno Israely niaraka tamy nampahay lalàgna ndreky nahay nagnody azy nagnano raha tsy manjary fôndro foa. Nambanimbanin'i Heroda avake maramilan'azy i Jesosy salakady nankilifahin-jare. Avake nanonjare raha famohezagna, salakady nagnataovan-jare akanjo tsara mamirapiratra ke naherigny-zare tamy Pilato. Nanjary komaradin'i Pilato aby Heroda taminjegny, sambà zare avy nifandrafy talohanjegny. Nasain'i Pilato navory aby lohandoha nampisorogno miaraka amy mpitondra an-tanàgna avake fokon'olo jiaby, ke hozy tamin-jare. Nindosinareo aminaha tô i lalahy, karaha olo nanakorontom-bahoaka igny. Zaho ndraiky afa nagnadinkadigny azy tahirinareo take igny, fô tsy hitako heloky i lalahy. Karahanjegny koa i Heroda, tsy mbô nahita heloko anazy le tokony hamonoagna azy ke nagnerigna azy amintsika to. Ke hifaiziky izy avake halefako. Tsy maintsy magnandefa gadra raiky amegny zare isaka Paka i Pilato. Niaraky nihekiheky bôka zare jiaby avy takà ke ho zare. Vino, vino, vino akagny, fô i Barabasy ndraiky alefaso aminay. I Barabasy iaby olo nigadra tamy fagnokorontagnan-tanàgna avake vonoan'olo. Tian'i Pilato halefa i Jesosy ke tsy ety izy nivolagny tamin-jare. Fô olo ndraiky nihekeky ke ho zare. Fantsio, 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 fantsio amy kakazo fijaliagna izy. Nivolagny fagnitelony tamin-jare Pilato ke hozy. Ke ino moa raha tsy manjary nanony? Tsy hitako sa mba hely heloko anazy le tokony hamonoagna azy fô hifaiziky izy avake halefako. Fô nahe nihekeky foagny ny ologno nagnasa sy hifantsihigna amy kakazo fijaliagna, ke naharesy hekeky nanonjare. Nanapa-kevitra eky i Pilato fô hagneky fangatahagna nanonjare. Ke nalefany lay nigadra tamy fagnokorontagna tanàgna avake vonoan'ologno nangahon-jare igny. Fô Jesosy ndraiky nameny zare hagnanoan-jare raha tian-jare hanogny aminazy. Izy koa nitondra i Jesosy hivinogno igny maramila re. Fanjoko Simogno lalahy Kirenianina araiky, avy tan-tanimboly. Ke nasain zare nagnaraka avy tafafaran'i Jesosy izy hitahy azy hitondry kakazo fijaliagna. Vahoaka maro be boka nagnaraky Jesosy ke agnisan'izegny re viavy maro nandon-tratra salakady nitomoagny azy. Nitodiky tamin-jare Jesosy ke hozy. Are viavin'i Jerosalema re, aza mitomagny zaho re fô mitomagnia aignanare avake zanakare. Ia, ho avy andro hagnambaragna fô sambatry ny viavy tsy miteraka, avake ny vôtriky tsy niboahan-jaza, avake ny nono tsy ninoan-jaza. Aminjegny, hivôlagna amy tampon-tanety zare, ke hozy zare, Mitora aminay, avake amy tanety koa, takôfo zahay. Izy koa karaha tô edy anogny amy kakazo legny, mbô karaha akôho reka hanogny amy kakazo maigny. Misy olon-dratsy roa lahy nindosigny hivinogno miaraka amy Jesosy. Kôfa tonga tamy tany anogno i Karandoha zare, take namantsihin'i Jesosy tamy kakazo fijaliagna, avake olon-dratsy roa lahy ke ny araiky tankavanagna anazy, ny araiky tankavianazy. Ke hozy Jesosy. Ah babako! Avy lay heloko zare fô. Tsy hain-jare aby raha anonjare. Nagnanovany maramila re ankitsapako firasagny lambanazy. Ny olo taminjegny ndreky nidoko takeke nizaha. Talabe nampisorogno ndreky mbô nandatsa azy ke ho zare. Nagnavotro olon-kafa izy, ke tokony mbô havotany egny anazy. Koa izy tatoboy leh voahasin-Jagnahary avy taminazy, leh nifidiny zegny. Nagnantogno Jesosy ny maramila ke nankalefaka azy avy take nagname vinaigre azy. Ke ho zare. Izy koa ana edy ampanjakan'ny Jiosy zegny, avoto egny na. Namitahan-jare sôratry tambony lôhanazy. Itô ampanjakan'ny Jiosy. Leha raiky tamin'olon-dratsy vafantsiky take ndreky nanevateva Jesosy ke hozy. Tsy ana mole vahasin-Jagnahary, mbô avoto edy egny na avake egne koa. Nivolagny le faharoa mafy ndreky namany ke hozy. Ana i mô tsy mbô matatro Zagnahary na tsika samby vaheloky tô. Fandanjantsika rolahy kony raha mahazo atsika tô e. Fô atsika mandre valiny nanontsika, fô izy ndreky tsa mbôla misy raha tsy manjary nanosa samba hely. Ke hozy avy take. Ah Jesosy, aza hadignona za hanako tonga am fanjakagnanaka agny. Ke hozy Jesosy taminazy. Volagniko tatoboy aminà, fô i niany foagna, anà o avy tafiaraka aminahy am-paradisa edy. Miary gny andro igny, na izy gny tampoko andro tamy tany jiaby papy tamy telo folakandro. Nahena izy gny masôva salakady natriaka ro lambanefitry tandragnomasin-Jagnahary. Nidaladala koa Jesosy avy takeke hozy. Ah Baba! Apetrako am-pelatagnanao fagnahy anahy. Izy koa fa avy nivolagny zegny igny izy, afaka egny anazy. Koa fa nahita raha niboaky take bok kapiteny Romana, nankalaza Zagnahary ke hozy. Olo marigny tatoboe i lalahy. Olo jiaby vory take, nizaha avake nagnatri-maso raha niboaky take, niherigny nanjonigny tamin'alahelo. Fô ny olo nilagny tamy Jesosy jiaby miaraka amy viavy nagnaraka Azy avy ty Galilia ndreky nidoko ty lavidavitry tagny nizaha i raha niboaka zegny. Ke nisy lalahy araiky, Josefa agnaragnanazy, avy ty Arimatia tanagnan'i Jodia. Tsary fagnahy avake marigny izy salaka tegna nandigny fanjakagn'Anjagnahary. Agnisan'ny mpitsara momba fivavahagna izy, fô izy ndraiky tsy nitovy hevitry amy namany tamy fitsaragn'i Jesosy. Nagnatogno i Pilato i lalahy i ke nangaha fatin'i Jesosy. Narorogny Josefa avy tambony kakazo fijaliagna vatagn'i Jesosy, ke nifignosiny lamba lafo vidy, avake napetraky tamy tragno manary tsambola nandivegna, tagnaty lavabato nitomboaha. Afo joma falakandro, fiomanagna amin'andro fialan-disaky tamin'izay. Ke viavy lehy niaraky tamy Jesosy letry ty Galilia tagny regny koa, mbô nagnaraky Josefa nalakonogny tragno manara i avake fomba namitrahagny vatagny Jesosy. Avy take igny, niherigny zare nagnomagna raha magnitry avake menaka magnitry. Fô tamin'andro fialan-disaky tsy niasa zare araka ny lalàgna. Toko faha-24. Nandraindraigny ny dimanche mbola miray zava, lasagna boaka i viavy re nandeha tandragno manara nitondra raha magnitra voahomagny zare. Ke hitan-jare fô igny afa fa biribiry lavitry vato namody tragno manara. Izy koa niditra igny zare, tsy nahita fatin'i Jesosy Tompo. Koa mbola lany fagnahy nieritreritry raha zegny viavy aby re, igny nisy olon-drolahy nagnatao akanjo mamirapiratra niboaka tamin-jare. Vahan-tahatro zare salakady niondriky amy tany. Ke hozy le rolahy tamin-jare. Magnino ndraiky mô amin'ôlogno maty za nareo ôlogno velo? Tsy aketo izy fô afo nitsangagna velo. Alevo ny raha nivolagniny taminare tamin'izy mbôla ty Galilia fô Tsy maintsy hatolotra an-tagnan'olon-diso ny Zanak'olo, ke hifantsegna amy kakazo fijaliagna, fô hitsangagna velogno ndraiky Izy amin'ny andro fahatelo. Zay voho tsaroan-jare eky koragnan'i Jesosy. Niherigny avy tam-pasagny zare ke nikoragny i raha jiaby zegny tamin'ny 11 lahy avake naman-jare jiaby. Maria Magdalena, Johana, avake Maria nenin'i Jakoba, avake viavy sasany niaraky tamin-jare koa samby nikoragna zegny tamin-kindrign'i Jesosy. Sambaran-jare nivôlampôlampoegny viavy re ke tsy natokisan-jare. Izy koa avy naharegny zegny i Petera, nitsangany ke nihazakazaky nandeha tamy tragno manara. Niondriky izy nizaha ke tsy nahita koa tsy lamba avy namehezagny fatin'i Jesosy edy, ke nandeha izy salakady lany fagnahy tamy raha nisy take. Tamin'andro Dimasy igny foagna, nisy gôgnon'i Jesosy roa lahy nandeha tamy tanàgna hely Emaosy, ankevi-draho 11 kilometatra ake avy Jerosalema. Ke tan-dalagna tagny zare roa lahy nikoragna i raha jiaby niboaka zegny. Tamy zare mbola nikoragna salakady niady hevitra igny, nagnatogno Jesosy ke niaraky tamin-jare. Fô mason-jare ndraiky vasakagny tsy hahay Azy. Hoy Jesosy tamin-jare. Ino moa raha mampiady hevitra ary am-pandehanagna tô? Tafidoko zare salakady nanjony i Kleopasy araiky tamin-jare namaly fagnontaniagna anazy ke hozy. Ana eky dôko vahiny mandalo Jerosalema ka, ke tsy mahay raha niboaky taka tato ato. Hoy Jesosy tamin-jare. Raha momba ino eky zay? Namaly zare rolahy. Raha momba Jesosy avy Nazareta, ampaminagnin-Jagnahary nafoaky tamy nasana Azy, avake tamy raha nikoragny tamin-Jagnahary, miharo tamy fokonolo. Sambaha zegny, mbola natolotro i lohandohan'ampisorogno, avake manam-pahefagna aminay aketo izy. Hihilohogno ho foaty, salakady nasain-jare nifantsiagny tamy kakazo fijalia. Zehe ndraiky, avy natoky fô izy le hagnavotro Israely. Tsy zegny foagna mô i niany koa fahatelo andro letry niboahany raha zegny. Nisy ndraiky viavy sasany namanay nahalany fagnahy zehe. Fô avy tam-pasagna tagny zare nandrendren-dahy. Izy koa tsy nahita fatin'i Jesosy igny zare. Niherigny taminay nitantara fô niboahany iriky Zagnahary aroa zegny. Ke iriky Zagnahary re nivôlagno tamin-jare fô velogno izy. Nisy koa tamy lalahy aby namanay re mbô nandeha tam-pasagna tagny, ke nahity karaha le nivolagniny viavy aby re foagna, fô izy tsy hitin-jare. Hoy Jesosy tamin-jare roa lahy. Ologno dada re, avake tsety matoky raha jiaby volagniny ampaminagnin-Jagnahary. Tsy tokony hiatry zegny moa le vahasin-Jagnahary alohan'ny hidirany amy voninahitry anazy? Ke nazavain'i Jesosy tamy gôgno anazy regny raha momba azy amy Sôratra Masigny jiaby. Nanomboky tamy bokin'i Mosesy ke nitohy tamy bokin'ny ampaminagnin-Jagnahary jiaby. Kôfa tonga nariny tanagna handehanan-jare zare rolahy, nagnano sary mbôla handeha lavidavitry Jesosy hanôhy dia anazy. Tsy nikenjare nandeha izy ke hoy zare avy take. Midôha miaraka aminay fô afy hitsofotro masôva salakady afo ho aligny andro. Nity tandragno izy ke niaraky nidoko tamin-jare. Kôfa nantotry hiaraky hihinagna igny zare telo mianaka, nalaka môfo Jesosy ke nivavaky tamy Zagnahary. Avy take niraseny ke namely zare rolahy. Zay voho nahazoany hoeky zare ke nahay azy. Fô Jesosy ndreky lasany ke tsy hitan-jare. Nikoragna zare rolahy ke hoy zare. Tsy nikohaka moa tary fon-tsiky tamin'izy nikoragna tamintsika tan-dalambe avake nagnazava Soratra Masigny igny. Niaraka tamin'i niherigny ty Jerosalema zare rolahy ke nahita lay 11 lahy avake naman-jare tafivory. Nivôlagna fô. Avy nitsangagna velogno tatoboen'ny Tompo. Avy niboaky tamin'i Simôgno izy. Zare rolahy koa mbô nitantara raha niboaky tan-dalagny mô nahaizan-jare azy tamin'izy nirasa mofo. Koa mbola nikoragny raha zegny zare rolahy, nitsangagny tagnivon-jare jiaby take Jesosy ke nivôla. Hamegna re ny fiadanagna. Taitry salakady natahotro zare jiaby fô sambarin-jare angatra izy. Fô hozy Jesosy. Aza mitsentsegny are. Magnino fô nare tsy matoky? Zahà tagnan'anahy avake hongotro anahy fô zaho tô tôboe tô. Tsapè zaho, ke zahà tsara be fô angatra zegny tsisy minôfy mbo antahôlagna karaha zah hitinare akey. Izy koa avy nivôlagna zegny izy, natorony zare jiaby tagnan'azy avake hongotro anazy. Tsy mbola natoky fô gôgno anazy re fô ravoravo loatry salakady magna, ke hozy Jesosy tamin-jare. Misy raha manjary hohanigny moa aminare aketo? Namenjare tapa-daoko nataono izy, nalainy avake nihoaniny tagnatrehan-jare take. Hozy tamin-jare avy take. Afo nambarako taminare tamizaho mbola taminare taketo fô tsy maintsy tinteraka raha jiaby koragny soratra masigny momba zaho amy lalagnan'i Mosesy aka, avake boky nampaminagnin-Jagnahary, avake koa Salamo. Ke nisokafin'i Jesosy saignin-jare mbô hahaizan-jare soratra masigny. Ke hozy tamin-jare. Vasoratra fô tsy maintsy hijaly le vasin-Jagnahary, fô hitsangagna velogna avy amy maty afaka telo andro. Ke ambarà amin'ny agnaragnanazy, amy firenena jiaby, manomboka avy Jerosalema aketo ny fitsôfagna avake famotsoran-keloko. Are vavolombelogno hagnambara zegny. Zaho hagnandefa aminare le nampagnitignen' i Babako. Fô midôha an-tanàgna aketo are malôha, Papa hazahoanare hery avy ambony. Nindesin'i Jesosy t'ivelan'ny tanàgna zare, amy tanàgna raiky mariny Betania. Avy take, natsangany tagnan'azy namafy rano zare. Izy koa mbola namafy rano izy, nisaraky tamin-jare izy ke nampakarigny an-dagnitry. Nankalaza azy zare, avy take niherigny ty Jerosalema tamin-kafaliam-be. Ke tsy tapaky nankalaza Zagnahary isan'andro tan-dragnomasin-Jagnahary.